dia ny anatanterahana sitraponao Jesosy. Ny antom-pisianay Jesosy dia tsy hoe anome na anao zavatra mifanaraka na mety amin'ny fonay sy ny tenanay, fa ny antom-pisianay Andriamanitra dia ny ampifaly anao Andriamanitra ray. Amin'ny anaranao Jesosy ty andro sabotsy ty Andriamanitra, ho andro manokana izay hitombon'ny fahatsaranao ny fiainana tsirairay avy, ho andro manokana izay androsoana isan'andro miaraka aminao Andriamanitra. Aoka ty andro ty Andriamanitra ho andro izay hitombon'ny teninao anatin'ny fonay tsirairay avy, ka tonga ny vavanay ho voafora tsara Jesosy, hiteny ny fahatsaranao mandrakariva, naiza ninona zavatra mitranga Andriamanitra. Dia aoka ny teninao no teny betsaka ao anatin'ny tsirairay avy, araka ny ambaran'ny Kolosiana 3:7 dia miteny aoka ny tenin'ny Kristy nitoetra betsaka ao aminareo. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka ny teninao Andriamanitra ho tonga soa amin'ny fiainana tsirairay avy, ampianatra anay, ananatra anay, anitsy anay, anamboatra anay Andriamanitra, anangana anay indray Andriamanitra. Misaorana Jesosy, fa raha izahay rehetra sy tsirairay avy mety tsy afaka examen tamin'ny omaly, tsy afaka tamin'ny fanadinana ara-toetra izay mety natrehana, kanefa ianao Andriamanitra mpamindra fo, dia mbola nanome anay indray andro anankiray ahafahanay Andriamanitra miatrika indray, ahafahanay Andriamanitra mamely vokatra andrasanao, ahafahanay Andriamanitra manolotra ny fonay ho voninahitry Jesosy. Ianao le mendrika, ianao le tsy miova, ianao le masina, ianao le mandrakizay. Raiso ny toeranao Jesosy androany Tompo, amin'ny fo madio no hitsenahana tsirairay avy Andriamanitra, amin'ny fo tena feno fahafoizana Andriamanitra, vonina ny anao sakrifisy amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao mpanjaka. Androany Jesosy, dia aoka Tompo te fotoana anankiray, aoka fotoana anankiray Andriamanitra tanteran'ilay teny izay natsipinao tamin'ny alalan'ny mpanomponao omaly hoe ny fo toritory sy mangorakoraka tsy ataon'i Jehovah tsinitsiny. Eny Andriamanitra, ndreto izay Andriamanitra manolotra ny fonay eo anatrehanao, fo vonina, fo manaiky, fo torotoro, fo babonao Andriamanitra, fo manaiky ny fitantananao, fo tsy manana ny endrika taloha intsony, fa vonina tolotra ho anao Andriamanitra mba hamoronanao endrika ilay tianao hatongavana. Amin'ny anaranao Jesosy, aoko marina amin'ny Andriamanitra hoe raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Zahay rehetra tsy hankanavaka ao anatin'ity fotoana ity zany Andriamanitra, na mivantana eto na manaraka, ny mitambazotra maro samihafa Andriamanitra, dia aoko marina aminay ilay olom-baovao izahay. Tsy misy ifandraisany amin'ny omaly intsony, tsy misy ifandraisany amin'ny tamin'ny lasa rehetra intsony, fa ilay toetra anao Andriamanitra anao ko ambolenao anatin'ny tsirairay avy. Jesosy eo, aoka Andriamanitra ny fisainanay ho tanteraka aminay ilay teny hoe ny sain'i Kristy no anatin'ny tsirairay avy. Ianao efa laza fa hanome sainanay sy hampianatra anay ianao Andriamanitra, dia androany dia aoko tanteraka izany Andriamanitra. Ianao koa efa laza fa any amin'ny bokin'ny Genesisy any toko farak 70 Andriamanitra dia milaza ianao hoe ho Josepha hoe Andriamanitra efa nampanadinao ny lasako rehetra. Jesosy eo, vitanao no mamafa ny lasa rehetra anatin'ny sainay, ary vitanao koa Andriamanitra ny manome fisainana vaovao izay maneho anao. Dia aoko ty sabotsy ty Andriamanitra ho tena sabotsy anehoanay ny fahatsaranao amin'ny alalan'ny fisainana voahova ny teninao, voahova ho voninahitry-naranao. Ankehitriny raha maka ny salamo izay Jesosy, raha maka ny teny izay, raha iankohaka izay Jesosy, dia ianao no antony izany, ianao ny fiankofana ny tsirairay avy amin'ny anarany Jesosy. Ndao tsangatsika ny tanantsika androandra sitraka ao dia ndaontsika hivavaka, tena teny mihitsy Tompo, ianao no antony hatongavako eto Jesosy. Tsy olona Andriamanitra, tsy ilako sitraka amin'ny olona Andriamanitra, satria ianao efa nilaza fa raha mbola mety sitraka amin'ny olona izay dia tsy mpanompon'i Kristy. Fa androany Jesosy dia mifantoka ho anao momba anay, ny mikasika anay, miankohaka izahay dia ho anao, mitehaka izahay dia ho anao, manompo izahay dia ho anao, miasa izahay dia ho anao, mangina izahay dia ho anao, mivavaka izahay dia makany aminao. Ny lohalika Andriamanitra dia miforotra ho anao rery ihany Andriamanitra. Ny fifalianay dia avy aminao, ny fihetsem-ponay rehetra Andriamanitra dia ianao irery ihany, ary tsy misy ankoatranao Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaranao Jesosy, amen, alleluia. Dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soamantsara eto amin'ity fitoerana ity indray tsika androany, fitoerana manokana izay efa hitan'Andriamanitra efa fotoana efa ela be tany aloha, dia efa hitany hoe eto tsika amin'ity fotoana fa 4 volana Oktobra ity amin'izao oro izao, ary fantany hoe iza ny eto dia iza ny eto, fa izao ahafahantsika manome surprise an'Andriamanitra, dia ndao mentsika le fo ho an Jesosy. Ny fonao natoloran'Andriamanitra androany. Dia tsika maka salamo fa 7:1 sy ny faharoa. Salamo fa 7:1 sy ny faharoa, dia ho avadikintsika vavaka izany avy eo. Salamo fa 7:1 sy ny faharoa, izay anasako antsika rehetra hanokatra baiboly amin'izao fotoana izao, satria hafa mihitsy rehefa miaraka amin'ny teny ny vavantsika. Ny tena hoe sitraky ny fo dia ny zavatra voky ny vava. Izay mahatonga ny hoe lanjalanjaina tsara ny zavatra voky ny vava, satria ny zavatra tsakotsakoina anatin'ny fonao no rehefa atosiky ny finiavana dia mivadika teny. Izay no nahatonga an'Andriamanitra tsy nieritreritra izy hoe misimy mazava, fa nametraka mihitsy izy tamin'ny teny hoe misimy mazava.
satria izay ny sitraky ny fony. Amen. Andeha antsika maka ny teny soatra masina. Mahatsiaro manokana ianao androany fa ny fiainanao dia nisy zavatra niova be rehefa niditra teo Andriamanitra. Raha mahatsiaro manokana ianao fa nisy fanasitranana nataon'i Jesosy ianao, na ara-panahy, na ara-aina, na ara-nofo. Raha mahatsiaro manokana ianao fa nisy tanan'Andriamanitra hitanao tao anatin'ny situation anankiray izay tsy nanananao fanantenana sy tsy nananan'ny olona fanantenanany aminao fa teo ny tanan'Andriamanitra, dia asaiko anao hivavaka amin'izao fotoana izao hisaotra an'Andriamanitra. Satria ianao Jehovah natsangan'Andriamanitra amin'ity fotoana androany ity, dia atsangano ny tananao dia andao hivavaka. Aoko mafy ny fivavaka ao androany. Aza vela angina ny vavanao. Aoka ny sitraky ny fonao mihitsy no miteny androany. Aoka ny fonao mihitsy no miteny androany. Tompo, saotra anao a Jesosy. Fenao no matoy izao anao. Misaotra anao a Jesosy. Fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Misaotra anao a Jesosy. Fa ianao mihitsy Jesosy no antom-pisiko mampahery ahy isan'andro. Misaotra anao a Jesosy. Fa ianao no nanangana anahy. Misaotra anao Jesosy. Fa ny olona eny mety za mihitsy Jesosy tsy nanana fanantenana intsony. Fa rehefa nahitanao Andriamanitra dia nahita ny fahazavan'ny fiainako. Nahita Andriamanitra ny fiovana teo amin'ny fiainako. Satria ianao no mialoha anahy Andriamanitra. Ianao no mitarika anahy Jesosy. Ianao no manitsy anahy. Ianao no manamboatra anahy. Misaotra Jesosy. Fa Andriamanitra tsy mba manadino ianao. Misaotra Jesosy. Fa Andriamanitra tsy mba manary ianao. Nasehonao mihitsy. Fa natony ahoana ny fisiko Andriamanitra sy ny momba anahy. Dia ianao Andriamanitra tsy mba manadino, tsy mamadika, tsy mamela. Ary marina loatra ilay teny hoe tsy manary andalana ianao Andriamanitra. Eo foana ianao, teo foana ianao. Haleluya, mendrika ny tera sy ny haja. Asandratray ny tananay, asandratray ny tananay hoanao. Voninahitra mendrika ny tera sy ny haja anao. Asandratray ny tananay. Voninahitra mba verantsika ny mendrika ny tera. Mendrika ny tera sy ny haja. Asandratray ny tananay. Voninahitra mendrika ny tera now sy ny haja. Asandratray. Haleluya. Voninahitra mba ho voninahitra fa tsara anao, magaga tsara ianao. Tsy mitovy aminao Jesosy. Tsisy nitoanao. Tsara ianao, tsara ianao, magaga tsara ianao. Tsisy mitovy aminao. Tsisy toanao. Tsara ianao, tsara ianao, magaga tsara ianao. Tsisy mitovy aminao. Tsara ianao, magaga tsara ianao. Tsisy mitovy aminao. Tsisy toanao. Raio naiza lianay. Naiza lianay Jesosy dia tsy hahita tahaka anao zahay. Satria ianao dia navita nanetry tena. Nidina tyty Andriamanitra nanolotra ny ainao. Ho fanafananay tao amin'ny loto sy ny fotaka, ny faharatsiana rehetra. Nanaiky ianao Andriamanitra nampiditra ny tananao feno fahadiovana tao anaty fotaka feno fahalotona mba hisitomana ny tsirairay avy Andriamanitra. Jesosy io, misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao Jesosy. Fa tsara anao,
Magaga tsara anao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, tsara anao, tsara anao, magaga tsara anao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, tsara anao, magaga tsara ianao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, tsara anao, magaga tsara anao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, tsisy toanao, tsisy toanao, raio, tsisy toanao, raio. Alleluia, tsisy takanao Jesosy. Tompo, amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra, aoka tsy ho adinonay tsirairay avy Andriamanitra fa tsisy tahaka anao. Ny olona mety miteny fa tena tia anay Andriamanitra, mety manadino anay ihany izy rehefa misy irifiry eo amin'ny fiainany. Fa ianao Jesosy teo ambony azy fijaliana, mbola mahavita miteny hoe indro ny reninao, indro ny zanakao. Mbola mahavita mijery ny hafa ianao Andriamanitra ao anatin'ny irifiry izay atrehanao. Ampianaro izay Jesosy, tsy fantoka amin'ny tenanay rehefa misy zavatra atrehanay Andriamanitra, rehefa misy zavatra andalovanay, tsy fantoka amin'ny personnaliténay sy ny tombony ho anay foana izay Andriamanitra. Fa anatin'izany Andriamanitra dia atsiaro zahay hoe za Jesosy manana anao. Dia rehefa manana anao Jesosy, dia ny mahay anao Andriamanitra no ataoko. Matsiaro ny hafa ao anatin'ny irifiry Andriamanitra. Mety miatra amin'ny tenako ny zavatra anankiray Jesosy, fa ny zavatra andrasanao amiko Andriamanitra dia ny toe-pony tena mpiankohaka, dia matsiaro hoe tsara kokoa manome plaisir an'ilay ankohofany noho le zaly miankohaka, satria ny mandoalika Jesosy tsy mahafinaritra ny nofo zany Jesosy. Fa anatin'izany tsy fahafinaretany nofo zany Jesosy, dia zao mbola mahavita teny zay, mahavita teny manome voninahitra ny anaranao Andriamanitra. Anatin'ny zavatra rehetra dia ampianarinao zay tsy heno nofony Andriamanitra, satria ny tena zanaka marina dia tsy ilay mahay mihaino nofony, fa mahay mihaino ny fanahy masina izay mitarika anay. Amin'ny anaranao Jesosy tario zay androany. Maka ianao ny ameno anay amin'ny alalan'ny fanahinao indray, tahaka ilay fahagagana tao akana Andriamanitra. Vao manomboka amin'ny fahagagana dia fahafenonana takinao, fenoiny siny. Androany koa Andriamanitra vao manomboka dia aoka ny fahafenona Andriamanitra no tanteraka amin'ny tsirairay avy. Tsy afaka ny andeha lavitra izay Jesosy raha tsy feno, tsy afaka ny andeha hoay izay Andriamanitra raha tsy feno. Amin'ny anaranao, alleluia, fa na io midiny anao ka fenoy tanteraka. Raha kofinyherinao ao, herinao mandeha tsy ho reraka, fa na io midiny anao, fa na io midiny anao ka fenoy tanteraka, raha kofinyherinao ao mandeha tsy ho reraka, tena miranao tontolo mpiainako, tsy mahefa nininao, tsy mahefa ninoninonao, fanerinao reriany, io no mampatanjaka. Raha mandresy ao, raha mandresy ao tenoy ianao, tena milanao, tsy mahefa ninoniza nonao tseo ianao, fanerinao reriany, mampatanjaka,
Ramandesiao. Tô vertigano e tena milanao. Tena milanao. Tena milanao. Tutulu piana. Tima e fanino nino nao. Patazaka Ramandesiao Tenuya Ramandesiao Oh Ramandesiao Tenuya now Ramandesiao Tenuya Jesus no ando nasarata vavakondo antupo hallelujah nimiantukani fane sekudeya nawe hallelujah mino tumpo fandoandi afaka miova zavatra rehetra Andriamanitra hallelujah tano mafia o tumpo tehirizwa wana mandrakiza azuniao naisua wanao tumpo tometika Jesus ny fotsika androany do misy fanapa-kevitra zay andasan'ny tompo amintsika tsirairay avy androany hoe na vao manomboka raha ny andro dia tsy fantatritsika ny zavatra hitranga tsy fantatra tsy maninona tsisy fantatritsika fa ny zavatra anankiray tokony fantatritsika rehetra dia zao hoe Jesosy miaraka amintsika Jesosy eo mino Andriamanitra mino a Jesosy fa eo enao ary rehefa eo enao Andriamanitra dia tsy miankina amin'ny zavatra tsy miankina amin'ny situation Andriamanitra ny fiainam-panahiko fa za misafidy foana Jesosy iazona hiaraka aminao Ako tahaka ilay vehivavy nandeha nandritry ny taona maro zay Jesosy fa na dia eo anatin'ny olona be dia be ary na dia mitovy avo amin'ny tongotry ny olona ary Andriamanitra dia netaeta ao anatinay Andriamanitra no manosika anay hoe za androany tsy maintsy tafakasika amin'ny Jesosy tsy maintsy tafakabana amin'ny Jesosy tsy maintsy tafaray amin'ny Jesosy Jesosy aoka tsy ho zava-dehibe aminay ny fomba fijerin'ny olona Andriamanitra ary indrindra Jesosy indraindray adinonay fa ny fomba fijerinay ny tenanay mihitsy Andriamanitra ny fandrika indraindray fa androany Jesosy tsy jerin'ny tenanay izay Andriamanitra tsy jerin'ny olona izay fa hibanjinao ilay mpanefy ny foronay tsirairay avy dia amin'ny anaranao Jesosy alleluia ninona zavatra mitranga ilay Jesosy dia zavatra anankiray nao ambavanay manao hoe nasarotraza ny lalana mankany an-danitrany mankany an-danitrany fisedrana tsy maintsy ho lalovanay tsy asakanay tsy hoany nasarotra azy ny lalana mankany an-danitra no fisedrana tsy maintsy ho lalovanay tsy asakanay tsy hoany Fizao sufo inuna manulo tumpoti ebuchau fanaraka anao tanu mafia tumpo teirizwa wana mandakiza Azuni mafia Nasua
mandrakizay azony mafia tanako raisony fiainanay tano mafia watsika ndrarikira zany tano mafia Jesosy tano mafia tompo teizoao atolorontenanao ndray androano fanatitra velona ankasitran'Andriamanitra. Alleluia. Atoloron'ny sofinao, atoloron'ny fonao, atoloron'ny vavanao, atoloron'ny mombanao rehetra. Tena mihitsy tompo tendreko ny sofiko, tendreko ny vavako, tendreko ny foko Andriamanitra. Tena hoe ho anao irery Andriamanitra, ho trano mahatamananao ny foko Andriamanitra, ho hevitra tena mahatamananao Andriamanitra satria afaka hitoeranao Andriamanitra. Alleluia. Satria nomboany ianao Jesosy, matoanay ianao, dia nitsangana ianao, mbola famonjenao anay, nieretanao daholo ny zavatra rehetra ho anay rehetra Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy. Nombony ianao, matoanay Jesosy. Alleluia. Nombony ianao, matio anay, tondra eriway Jesosy ianao no fiainako, ianao no fiainako, tsy misy azo ahy, tsy misy azo arinazy aminao, nombony ianao, nombony ianao, matio anay, tsangana, tondra eriway Jesosy ianao mihitsy no fiainanay, tsisy azo arinazy. Tsy misy zoarina, amina. Oh, alleluia, alleluia, alleluia. Miarabantsika tsirairay avy aminaran'i Jesosy. Arabaonao akaikinao a tonga soeto amin'ny fanatren'Andriamanitra hoe misy bonne nouvelle ho anao indray androany hoe sy tiaka mafy an'i Jesosy. Mba inoy izany, amen na inoy izany fa Andriamanitra dia Andriamanitra miteny sy miasa mandrakariva. Ampatsiaro anao a fa sarobidy zany hoe Jesosy manasa antsika ary mamelatra latabatra izy mba hatonga antsika hiaraka aminy. Ao amin'ny Jaona toko faharoa isan'izay nasainy izy fa ny zavatra nataony navadiny ho tonga ranom-boaloboka sy rano nisy teo.
asaina izy a manao zavatra ary tsy mamela izy fafambaraka eo amin'izay toerana misy mifanatrehany satria invité eo amin'ilay toerana izy. Andro maraina tiako hanokatra amin'ny fonao ianao fa tsy hoe invité izy tonga eto fa izy mihitsy ny tompon'izao fivoriana sy fety zao. Tena kaikanao fety anie le fivoriana hoe alleluia. Dia saintsaino anie invité izy manao miracle. Maika ve izy ny tompo fanasana mba ataovy misy fo misokatra ao anatinao me mahita fa hanao zavatra eto amin'ny fanatrehan'indray Andriamanitra andefa ny teniny izy a anetsika ny heriny izy a ampahery antsika izy a ary amaly anao izy a eo amin'izay heverinao fa mitady izy fafambaraka. Amen. Korintiana 2:1-7 zao voalaza ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. 1 Corinthiens 11:13 ny anaran'i Jesosy a izy ny teny hoe 11:23 azafady. Alleluia. Fa izao efa nandray tamin'ny tompo izay natolotra anareo kosa, fa Jesosy tompo tamin'iny alina iny izay namadiana azy dia nandray mofo. Zavatra mahavariana rehefa hiatrika ny fotoana faran'izay sarotra indrindra teo amin'ny fiainam-panompony Jesosy dia niditra teo amin'ny fandraisana aloha izy. Aty misy détail anankiray mety tsy ho tsikaritry ny olona fa rehefa nanolotra ny tenany Jesosy ho lay mofinaina tokony hohanina dia tsy hoe nampisakafo mpianana izy fa izy ianko ny hinana tamin'izay fandraisana nanasany ny mpianany. Dia saintsaino anie alohan'ny hiatrika zavatra faran'izay mafy izay hitantsika taty aoriana fa vita somatsara ny hiatrika an'ilay izy, niseho somatsara ny voninahitr'Andriamanitra, tanteraka somatsara ny planina sy ny programa dia niditra teo amin'ny fandraisana aloha Jesosy. Hainareo ve mahatonga an'Andriamanitra manasa antsika eto amin'ny latabatra ny fandraisana satria fantany fa raha hiatrika ianao mety ho sarotsarotra dia tonga aloha ny fanasany ampaherezina sy ampatanjaka anao ahafahanao miatrika. Ty misy détail anankiray fandrony rehefa avy nandray Jesosy dia tsy hoe nanjavona mpisambotra, tsy hoe nilamina ho azy izay tokony hatrehana, tsy any amin'ilay hatrehana no kitihan'Andriamanitra fa ianao no ampian'Andriamanitra. Androany maraina dia mbola mampatsiaro antsika miaraka eto Jesosy tsy mifantoka amin'izay problema lalovanao Jesosy fa mifantoka aminao. Azo hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy moa tsy ny amafiny izay ho lalovanao no amaivaniny fa ianao no ampatanjahany. Amen. Tsy hoe natahotra mpisambotra gidragidra Jesosy dia rehefa vita fandraisana dia lasa mpisambotra malemy fanany tonga teo. Tsy niova ny efen'ilay fisamborana fa le fony Jesosy niatrika niova. Andro maraina koa misy zavatra tian'Andriamanitra hiova avy ao anatinao, le fahafahanao miatrika amin'ny fahatsapahanao sy fahafantaranao fa miaraka aminao Andriamanitra. Tena kaikinao tsy miatrika rery zany ianao. Ary Jesosy dia nilaza tao anatin'io fandraisana izay niraisiny io hoe tonga dia zava-baovao izy izy satria tio izy ny kapoaka ny fisaorana izay fanombohan'ny testamenta vaovao. Isaky ny fotoana ny fandraisana toy izao dia manana fanantenana fa anokatra opportunité indray Andriamanitra mba ahitanao ny zava-baovao voaomana ao aminy amin'izay isan'andro sokafany. Jereo ny Genesis toko voalohany fa isaky ny misy andro anankiray dia misy zava-baovao foana. Andriamanitra ny nouveauté ny Andriamanitra ao. Tsy haiko izay natrehanao sy hitanao hatreto fa zao maraim-baovao zao no midika misy zava-baovao voaomana ho an'ny tsiraray avy indray eto amin'ny fanatrehany ho atsika tsiraray avy. Tena kaikinao misy zava-baovao tsy lany ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe. Saintsaino fa mofo nomeny anjely any Elia na vita nanome tanjaka 70 andro. Androany tsy mofo avy amin'ny anjely nomenanao fa mofo lay tena mofo avy amin'Andriamanitra ary izy tena mihitsy nomeny anao. Mino zany fa tsy 40 jours zany ny tanjaka azonao. Raha afaka ray volana sy fefany ianao zany vao mihinana fandraisana indray dia assuré ny tanjaka ao. Nefa amin'ny heriny dia efa misy indray eto. Akoatra ny tsefatsefaky ny aram-bato hoaninao sotroinao any an-trano
tsy natao reraka zany ianao. Tena kaikinao raha ny zavatra omeny Jesosy a, ireraka aby le ianao hoe. Azaveko ve? Tsy mety reraka ianao io. Fa ianao tsy mahafantatra, fampahafantananao eto androany, fa raha vao mandray ianao ka ao anatinao ny fiainan'Andriamanitra, raha tsy reraka Jesosy a dia tsy reraka ianao. Raha reraka Jesosy a dia ho reraka ianao. Fa raha mijery ny Baiboly tsika tsy reraka izany mihitsy izy, satria le fiainan'Andriamanitra tao aminy a tsy niala fa nanampy azy. Tena kaikinao a tsy mandeha rery zany ianao hoe. Aza matahotra hoe afaka ilamina ny zavatra rehetra hoe, satria eto Jesosy hoe. Amen. Taontsika no misy mpanjaka. Tsy rehefa tsy hanalakely dia tsy afaka manao rehefa vorolanina ny condition rehetra tonga eto ny tisomanina misy mpanjaka. Amen. Tena kaikinao raha vao eo ny mpanjaka hoe ny zavatra tenen'ny mpanjaka tonga dia lalàna miatra hoe. Amen. Tena fantaro fa ny parole proclamen'ny mpanjaka tonga dia loi appliqué eo ny eo. Ary zany tombotsoa antsika satria ny Andriamanitsika tsy Andriamanitra miteniteny foana, Andriamanitra misaina sy mitsimbona lavitra be mo fiainanao. Ary hiteny izy androany, ary mino fa rehefa hiteny eto Andriamanitra androany a, izy zavatra iovy indray amin'ny fiainantsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Ambuni andare
antsika nandatanana any amin'ny lanitra isotra ny mpanjaka antsika. Samy manana ny mpanjaka manjaka eo amin'ny fiainana izao rehetra izao. Fitsika manana mpanjaka anankiray sady be voninahitra, be fitiavana. Miaraka amintsika eto izy androany maraina. Jesosy no anarany. Akipio masonao dia ndao tsika isaina zavatra kely anankiray androany. Eritrereto hoe ilay tany Galili no mandalo eto androany maraina. Ary tsy hoe mandalo fotsiny fa mitoetra eto izy. Manatrika ianao izy dia mandinika ianao io amin'ny toerana misy ianao io. Dia mba saino hoe misy olana tsy hitany ve lalovanao. Misy eta mavesatra loatra mihoatra noho ny azy fijaliana ao an-treny ve, ka tonga azy abandonné anao. Raha ny ainy aiza natolona teo amin'ny azy fijaliana satria tiany ianao. Inona ny sarobidy mihoatra lavitra noho ny ainy, ka tonga azy tsy karakara ny fiainanao. Sarobidy loatra izy. Akipio masonao dia sainy ty teny anankiray ty. Tianao ny fitiavana mandrakizay izy. Ary zany fitiavana zany mbola ampaharetany, tena miaritra izy amin'ny famindram-po isan'andro. Sainao isan'ny nasainy ianao. Raha ilay vehivavy nisidra nandritra ny 12 taona, nandeha nitady azy teny an-dalana no mba nikasika ny akanjony. Fa androany ianao azo antoka fa ionanao aminy. Zany fitiavana zany ny anangana anao androany. Zany fitiavana zany ny ameno anao androany. Izy le tompo, mpanefa, mpamonjy, mahatoky, mora azo indrindra amin'ny andro fahoriana. Jesosy no anarany. Misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy mpanjakany mpanjaka, fidera teo azy mandrakiza, masina mandrakiza, misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy mpanjakany mpanjaka, Jesosy Kristy mpanjakany mpanjaka, Jesosy Kristy mpanjakany mpanjaka. Mazo toerana tompoko. Androany dia zarantsika ao anatin'ny fotoana fohy ny tenin'Andriamanitra mandidina ny fandraisana. Mino fa feno androany no fepetra tonga anao anapahatsapana ny asam-bidin'ny fandraisana. Ary tonga antsika tena ndray ampinoana sy fandray amin'ny karazana fahatsarana miafina ao ambadika izany fandraisana izany, higokantsika ny mamy sy atsara izany atao hoe fiombonana latabatra amin'i Jesosy izany. Satsy izany? Jaona toko fahenina ny andininy fahavalo-amby efapolo, manomboka amin'ny andininy fahavalo-amby efapolo. Hoy Jesosy, izaho no mofinaina. Ny razanareo izy nihinana ny mana tany anefitra nefa maty ihany. Ity no mofinaina, ity ilay mofo izay nidina avy any an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy. Jesosy dia nanambara ny tenany hoe mofo, fa hozy izy hoe mofinaina. Tonga dia napetrany hoe hitondra fiainana ilay mofo. Hozy izy nametraka ny razanareo izy nihinana ny mana tany anefitra, nihinana mana tany anefitra ny razanareo izy fa maty ihany. Zany hoe ny rainareo nihinana ny mana tany anefitra kanefa maty ihany. Ny sakafo tsy natao ho an'ny ray, fa ny sakafo natao ho an'ny zanaka. Ray nihinana an'ilay izy maty ihany, nidina ny zanaka nanome an'ilay hanina mba hahatonga ny zanaka olombelona ho voavonjy. Satria izay nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanaka fa tsy ho tonga ray. Izay no mahatonga ny filazantsara
mandaitra kokoa eo amin'ny toepon'ny olona manake toetra ho zanaka fa tsy mijoro makafy ny toerany iray. Magaga sakafo natao tsy hafaty ny mana kanefa maty an'le mpihinana satria hoy izy Jesosy ndrazanareo izy nihinana mana tany an-danitra tany anefitra nefa maty any. Efitra ny toerana nisy azy ny vatsiana hanina avy any an-danitra izy atao hoe mana. Ny Salamo 7:7 raisitsika kely mihitsy ny boky eo amin'ny bokin'ny Salamo 7:7. Salamo 7:7 2:4 zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nandatsaka mana teny aminy hohaniny izy ary vary lanitra no nomeny azy. Midika fa zany hanina avy any an-danitra zany anjely mihinam-bary. Any an-danitra zany tsika mbola aza diso ry gasy fa ny lanitra natao anao aloha. Mofo ny nampidinina fa vary no hanina any an-danitra. Noho izany tsy nihinana mofo reo tany anefitra fa nihinam-bary. Noho izany bon appétit ao anaty fifadikanana androany. Amen sa tsy amen aloha. Zany hanina avy any an-danitra zany dia mitondra fiainan-danitra. Sakafo ny fanahy tsy mety maty nampidinina ho an'ny olona mety maty. Dia gaga Jesosy fa maninona nareo no mihinana an'io nefa maty any. Dia metraka fanontaniana aminareo hoe ianao ve hihinana sakafo tsy fantatrao? Ary ianao ve tsy fantatrao akory izy ilay mpahandro dia hohaninao izay sakafo tonga ambony latabatra? Raha mihinana an'izany ianao dia mihinan-kinam-pona. Satria mila fantatrao hoe inona ilay sakafo hohanina ary izy amin'andro an'ilay izy. Ny mpahandro rehetra dia afaka ny ampiditra ao amin'ny sakafo izay hohanina ireo karazana ingrédients na ireo karazana akora manome tsiro an'izay sakafo na manome endrika an'izay sakafo ataony. Zany hoe izay zavatra rehetra ataony ao dia miainga avy amin'ilay mpahandro daholo. Fa maninona zavatra avy any an-danitra no hohanina natao tsy hitondra fahafatesana no nitondra fahafatesana. Ao amin'ny bokin'ny Exode na eto amin'ity Salamo 7:7 ity ihany koa dia miteny mazava ny Baiboly fa Andriamanitra mihitsy ny nandatsaka an'ilay mana. Izy mihitsy ny nandefa an'ilay mana avy any an-danitra ho an'ny zanany. Kanefa mahagaga fa ilay zanany nomeny an'ilay izy maty ihany. Fa inona ny antony? Fanontaniana inona no antony tonga an'zareo maty? Antony anankiroa na tonga ilay fahafatesana. Na ilay izy avy amin'ny mpihinana na ilay izy avy amin'ilay mana. Raha tsy natao hafaty ilay mana na ninona ny nahafaty tampoka rehefa nihinana ny tany anefitra. Zavatra tsy natao hafaty fa amelona nanjary nahafaty ilay olona tokony ho velomina rehefa nihinana azy. Misy herim-pameloma natao amin'ny mana ary Andriamanitra matoa nampidina an'iny efa saina fiainana ho an'ny zanak'Israely na ny anefitra azy izy. Fa nesorina ny herim-pameloma natao amin'ny mana rehefa tsy merite na mendrika ho an'ilay nihinana izay nomena azy. 9:9 ao amin'ny Jona 4:9 ndrazanareo nihinana ny mana tany anefitra nefa maty any. Ity no mofo izay nidina avy tany an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy. Izaho no mofonaina, zaho no mofo velona izay nidina avy tany an-danitra. Raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay izy. Ary mofo izay omeko dia ny nofoko ho fiainana izao tontolo izao. Baiboly dia milaza fa ilay mana avy tany an-danitra no an'ny razambe tany anefitra nareo ny rainareo tany anefitra fa maty any zareo. Maty any izy. Fa eto Andriamanitra nampidina mofo velona avy tany an-danitra ary nilaza Jesosy hoe izay mihinana izany mofo izany dia tsy ho faty fa ho velona mandrakizay. Mahavariana be dia be izay nandray fanasan'ny tompo izay fa maty daholo ihany rehefa avy eo. Inona ary ilay fahavelomana sy fiainana tiany Jesosy lazaina ao anatin'ny mofo sy rany tamin'ny endrika nidina no endriky ny mofo avy any an-danitra
nanaiky eo ambony latabatra ho tonga mofo ho antsika androany. Hozy Jesosy maty zao tontolo zao fa nofony lay nofo natoro no fiainana mandrakizay ho azy ireo no mitondra fiainana mandrakizay ao anatin'ny olona. Ny mana dia ny mena avy tany an-danitra manokana ho an'ny zanak'Israely, zay le mana. Fa ny mofo velona kosa dia nidina avy tany an-danitra ho Jesosy ho an'izao tontolo zao. Ny sehatra ho an'ny mana tany anefitra, toerana voafaritra. Fa ny sehatra ho an'ny mofo sy kapoaka ho an'ilay nidina avy tany an-danitra ho antsika dia sehatra mahenika izao tontolo zao ny vokatry ny fihinanana azy. Ny mana dia amin'ny toerana iray voafaritra. Jereo tsara ny bokin'ny Eksodosy. Ny mena ny zanak'Israely eo amin'ny toerana anankiray voafaritra. Fa ilay mofo velona kosa dia no amoraina ny fahafahantsika amin'ny sitraka an'izany eo ambony latabatra. Mahavariana, mofo velona tsy tsiponina ohatry ny mana tany anefitra fa aroso eo ambony latabatra. Mba hamarina ny teniny voalaza ny Davida mpanao salamo hoe hamelatra latabatra eo anoloako, eo mason'ny fahavaloko ianao, ary eo no hamenonao ny kapoakako amin'ny fahasoavana. Mofo velona dia nidina avy tany an-danitra tonga teo anivon'ny fahafatesan'ny olombelona teto ambonin'ny tany. Raha vesina andova fahafatesana ny olona, nidina Jesosy ilay endriky ny mofo velona hitondra fiainana ao antsika. Ka ny fiainanao aorian'ny fihinanana ny mofo, ataovy ao anatin'ny sainao ty. Ny fiainanao aorian'ny fihinanana ny mofo velona dia tsy miankina aminao intsony fa amin'ilay mofo no haninao. Zay mahatonga Jesosy niteny, satria velona dia velona koa nareo. Dika miankina tamin'ny fahavelomako, ny fahavelomanareo vaovao aorian'ny fihinananareo ah. Tsisy ezaka avy amintsika, masakana ny herin'ny fiainana avy amin'ny mofo. Tsy asa ao anatsika. Fa mila azontsika antoka fa tafiditra ao anatsika fotsiny izy. Nofon Jesosy Kristy dia manam-pahefana mandrava fahafatesana. Manam-pahefana mandrava fahafatesana. Manany ianao antoka an'ity révélation ty ao anatinao. Fa maninona Andriamanitra no mifidy nofo mety maty hitoeran'ny fahavelomany mandrakizay. Satria efa naseho teo tendrombohitra amin'ny boky Matteo 7:15. Rehefa nampakarina ny apôstôly mpanompon'Andriamanitra anankitelo atao hoe Jakoba sy Jaona ary Petera, dia nahita ny fidinan'i Jesosy nazo ny fankasitrahana teo tendrombohitra tamin'ny fiovan'endrika, sokatra ny lanitra ny hidina ny rahona, dia tao anatiny izy teny hoe ity ny zanako malalako izay sitrako, izy no heno. Dia hozy izy Petera, andaontsika hanao trano lahy telo, ny ray ho anao, ny ray ho Moizy, ny ray ho an'ny Elia. Dia rehefa nitraky Petera avy niteny an'izay, tsy hitany intsony Mosesy sy Elia fa Jesosy rery sisany teo. Ndika le trano lahy dia ty vatany ty, tsy le vatana miorona mandrakizay toy ny trano beton azo hitoerana, fa lahy, zany hoe azo aorona. Ty nofo ty zany, lay toerana anankiray mandalo eto tany, azo aorona amin'ny fotoana anankiray fa azo hitoerany velona mandrakizay. Dia Jesosy Kristy. Ny valim-bavaka natonga an'Andriamanitra hitoetra ao anatin'ny tanty amin'ity nofo ity dia naseho teo amin'ny etaetan'ny apôstôly mpanompon'izay nantsony tamin'ny Petera ny teny hoe ndaontsika anao trano lahy eto hitoeranao. Zareo tsy napititra ny tenanao amin'ny trano lahy midiky, fa ty vatana trano fanahy ty dia trano fanahy misy anao fa hitoeran'Andriamanitra. Ty trano lahy ty ho aorona na vovoka na manjavona, fa lay tena izy tian'Andriamanitra mpitoerana sy aorona ho trano mafiorona hitoetra mandrakizay dia ny tenany izay ho antsika sy ny rany izay mikoriana atao anatsika amin'ny fotoam-panangarana antsika. Andriamanitra miandro ny finoantsika fa efa niteny izy ny fahamarinana azo antoka avy amin'ny fihinanana sy fisotroana ny tenany, fihinanana ny tenany sy fisotroana ny rany. Ahoana ny zavatra nolazainy? Ny 2:20 ka hatramin'ny 2:20. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rany nareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Zay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako
no manana fiainana mandrakizay ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Jesosy nilaza fa nahatongava nonofo dia mba ho azo hohanina izy. Mety maro tamin'ny jiosy ny taitra raha nandrehan'izany satria mifanohatra amin'ny lalàn'i Mosesy zany. Ahoana moa ianao milaza fa ny rano ny tena fisotro nefa ianao ny olona. Ary ianao tsy niteny mahazanak'Andriamanitra anao fa raha zanak'Andriamanitra lazao izay mihinana ny nofony zanak'Andriamanitra dia mba azo saintsainina ihany hoe tsy mandika ny lalàn'i Mosesy izy fa nilaza izy hoe zanak'olona. Zany hoe kanibala zany. Olona inona olona? Ny rano no fisotro kanefa ny jiosy tsy mahazo mihinana na ram-biby azy satria avy eo amin'ny rano itoeran'ny aina. Ny hoe zanak'olona dia nanambara ny fidinan'i Jesosy teo miendriky ny olona amin'ny fanetretena monjy ny olona. Raha tsy tonga olona Jesosy dia tsy afaka monjy ny olona ary ny tanjon'i Jesosy ho tonga olona nandray ny endriky ny nofo dia mba tonga antsika afaka ny hihinana ny nofony amin'ny endriky ny mofo hiprogramen'Andriamanitra na handaharan'Andriamanitra ilay drafitra tsara ao anaty programa mpananganana antsika ho ilay nofotr' Jesosy amin'ny fotoam-pampakarana sy ho ilay ràn' Jesosy hitahiry fiainana ao anatintsika. Eto dia miteny Jesosy fa ilay nofo hohanina io dia nofo olona satria zanak'olona no nolazainy fa hohanina. Ary teto ny zanaka dia lehibe noho ny olona. Zanaka dia lehibe noho ny olona. Ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany zany dia mbola lehibe kokoa ny zanaka. Satria raha jerentsika tsara ilay hoe zanak'olona dia grand Z ny nataony. Zany hoe le mahazanaka azy ngeza kokoa noho le maha olona azy. Ny tsindriny zany eo amin'ilay zanaka fa tsy nitohizany ny maha-Andriamanitra azy. Fa naseho tamin'ilay lettre fotsiny ny alalàna fa io zanaka naseho amin'ny endriky ny olona io dia Andriamanitra tsy maharety aika ho an'Andriamanitra. Ho azavaiko le izy misy dikany a mahatonga nazavany zavatra izay. Io midiny fa tena midimapolo izy no teny hoy izy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy mihinana ny nofo ny zanak'olona. Zanak'olona grand Z na miteny frantsay dia grand F fils. Sy misotro ny rano ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Ny fampitapiainana eo amin'ny olona dia avy ao amin'ny zanaka. Tsy izy zanaka io fa zanak'Andriamanitra. Fa Jesosy tsy nanindry an'ilay hoe mahazanak'Andriamanitra azy fa nitsindriny ilay hoe mahazanak'olona azy satria tonga monjy ny olona izy. Jesosy zany eto ankahery ny taranaka ho avy rehetra fa raha ninana ny mana ny razanareo tany aloha ka maty, rehefa hinana ny nofony zanak'olona ianareo dia ho velona mandrakizay. Hoy Jesosy, le sakafo tany aloha maty ihany nareo nihinana azy, fa le androany tsy maintsy velona izay hinana azy. Satria le omena androany hitondra fiainana mandrakizay. Ndika fa raha maty izay nihinana mana dia tonga Jesosy fils de Dieu, zanak'Andriamanitra, hanova ny zanak'ireo, ny taranak'ireo maty ireo ho tonga zanak'Andriamanitra tahaka azy. Zany hoe mamindra toerana sy mamindra fiainana manaisitra eo amin'ny olona la endrik'olona mety loha ny fihinanana ho tonga zanak'Andriamanitra mandresy fahafatesana. Mitondra azy ireo hiala amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Raha mihinana nofo Jesosy sika sy misotro ny rano izy, hoy izy, dia tsy ilay fiainana teo aloha no ao aminao fa fiainan'Andriamanitra. Iny atao hoe fiainana mandrakizay. Tsy zany no niteny an'izany fa Jesosy no niteny an'izany. Manana fiainana ao aminareo izy. Ka mila feno mifepetra sady mihinana no misotro sika. Fa raha tsy zany tsy feno tsara ny zavatra rehetra. Tsy hoe amin'izay tsika miaina sy velona eto an-tany, fa amin'izay tsika mitondra ny fiainany ato anatintsika eto an-tany. Averiko tsara. Tsy hoe amin'izay sika miaina sy velona eto an-tany, fa amin'izay isika mitondra ny fiainany mandrakizay ato anatintsika eto an-tany. Manomboka eto an-tany zany a, io fiainana mandrakizay dia efa ao anatinao. Nandiny fefatra dimapolo manao mahatonga manazava bebe kokoa an'izy hoe eto an-tany dia efa manomboka il'izy satria ny antoky ny fisiny ho fiainan'io ao anatinao dia ambony lavitra noho ny fanasitranana izay tadiavinao. Hoy Jesosy,
zay mihinana nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izaho Jesosy Kristy hoy izy anangana azy amin'ny andro farany. Ataontsika ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Kenao zany singa anankiray mitondra fiainana mandrakizay ao anaty ilay karazam-piainany tamin'ny fitsanganany. Midika hanangana antsika koa amin'ny andro farany izy rehefa iverina apakatra antsika ao aminy. Zay ilay efa nolazaiko tamintsika fa tsy hoe tsy ho faty intsony isika, satria ity hita-maso ity dia tsy maintsy ho loa raha toa ka mbola tsy tonga Jesosy na koa anjavona amin'ny fotoana iverenany. Ny zavatra mitranga zany hoentin'io fiainan'io dia zao, tsy hoe tsy miasa io fiainan'io ao anatinao, fa efa mikoriana ao anatinao io fiainan'io, mitahiry anao amin'ny fotoam-pananganana. Korintianina voalohany 9:5-10, 9:7-10 ka hatramin'ny 9:7-10. Fa ity mety loha ity manondro ny nofo izy, tsy maintsy hitafiny tsy fahalovana. Zany hoe ity mety loha ity nofo, tsy maintsy hitafiny tsy fahalovana. Ary ity mety maty ity, tsy maintsy hitafiny tsy fahafatesana. Fa rehefa mitafiny tsy fahalovana ity mety loha ity, ary mitafiny tsy fahafatesana ity mety maty ity, dia ho tanteraka, zay eo vao tanteraka ilay teny voasoratra hoe ny fahafatesana no resena kalevona. Ao midika ty hita-maso ity dia tsy maintsy loha raha toa ka tsy mbola tonga Jesosy, na koa tsy maintsy anjavona amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy. Midika fa ity hita-maso ity dia tsy natao haharitra mandrakizay. Raha miditra ao anatsika ny fiainan'Andriamanitra, tsy hoe hitondra nyty mety loha ity tsy ho loha mandrakizay izy, fa hanaisotra nyty loha ity mety loha ity hitafy tsy fahalovana. Soloina ny blouson anao, ary omanina ianao eo ampanjairan'akanjo eo am-pihinanana sy fisotroana. Milatsika tsara ny zavatra tian'Andriamanitra ho tenena. Andao antsika hijery ny Tesaloniana voalohany. Bokin'ny Tesaloniana voalohany 4 ny 9:5-10 ka hatramin'ny 9:9. Fa izao no lazainay aminareo izy Paoly amin'ny tenin'ny Tompo. Amin'ny tenin'ny Tompo isika izay velona. Fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo. Isika izay velona koa ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo dia tsy mba hialoza efa nodimandry akory. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsona sy ny feon'arkanjely, ary ny trompetra n'Andriamanitra ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka zany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho eny amin'ny rahon'ny lanitra hitsenan'ny Tompo eny amin'ny habakabaka, dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Koa dia mifampionona ianareo amin'izany teny zany. Teny mpampionona zany ahafahantsika misaina fa ny zavatra hanomanan'Andriamanitra antsika amin'ny fotoam-panovana dia tsy zavatra tsotsotra, fa efa miasa ao anatintsika mialohan'ny fotoana novany antsika. Jesosy Kristy dia nitsangana sy mandresy ny hery ny fahafatesana teo amin'ny toerantsika, fa kosa tsy mbola tsy nandevona ny hery ny fahafatesana izy, raha tsy efa tanteraka sy miseho ny fanovany endrika antsika hitafy ny tsy fahalovana. Ahoana izy tiany Jesosy ho tenenina? Amin'ny fotoana isehoany fanovany antsika hitafy ny tsy fahalovana, voalevona ny fahafatesana. Ny fahafatesana noreseny tamin'ny fitsanganany, fa mbola tsy levona raha tsy tanteraka ny fotoam-panovana antsika amin'ny fotoana iverenany hanovany antsika hitafy ny tsy fahalovana. Midika zay no mahatonga ny kristianina rehefa mihinana fandraisana tsy hoe tsy maty intsony akory, fa raha misy voatahiry mandra-piveriny dia tsy maintsy hovana hitafy an'ilay tsy fahalovana. Rehefa neny ny feon'arkanjely sy ny trompetra n'Andriamanitra. Mila fantatsika arak'izany fa ny tanjony nofotry Jesosy sy ny rany dia tsy hoe ny ahatonga antsika ho salama fotsiny ihany, fa hitondra ny fiainan'Andriamanitra sy hanana izany ato anatintsika. Zany hoe ianao io zany na mety marary azy, na mbola mety salama na manaintaina azy, manana n'ity antoka ity, misy fiainana efa nandresy fahafatesana ao anatinao. Ary zay ilay fiainana mandrakizay nieretan'i Jesosy nandevenany tamin'ny nahafatesany, izay mety ho endriky ny fahafatesana rehetra ahafahanao mandresy ny hery ny fahafatesana mandra-pahandevona anazy. Rehefa amintsika io fiainana io dia miasa sy mitahiry antsika, ahafahantsika manao ny sitrapony sy manefy izany sitrapony zany mandra-piaviny.
Zany hoe ao amin'io fiainana io avokoa ny fahafenoa ny fiapetra rehetra ilaina momba ny sitrapon'Andriamanitra, ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, ary indrindrindrindra ny fahatanteran'ny sitrapony tamin'izay zavatra niaretany ny fahasoavana tiano ampitaina amin'ny fiainantsika. Fataro io fiainana io dia misitraha zany dia n'izao. Afaka misitraka ny fanasitrana antsika tamin'ny tekapika izay niaretany. Sady zany nofony izay nivakiana dia fanasitrananao antsika io Isaia 3:5 na 5 hatramin'ny 5. Ary ny Jona 5:5 Baiboly dia miteny hoe izay mikasika, tsy izay hoe miteny Baiboly tsy hoe izay mikasika ny mofo sy manasa tanana amin'ny rany, fa ny teny izy izay mihinana sy misotro. Ohatrany tao edeny zany resaka zany a. Oka tsy hovana indray amin'ny fihetsem-po diso toerana hoe vao mikasika an'io fotsiny ianao dia efa hiova ny zavatra rehetra. No, izay mihinana sy misotro ny voasoratra. Halleloja. Efa-tsy ny natao edena nahazo information diso avy any amin'ny Adama. I Adama niteny hoe raha niazo vovoan'ny sano hinanana dia ho faty sika. Na ampiny Adama kely izy, aza mikasika satria matahotra izy fa sao dia itetateta hikasika an'io eo. Dia niteny ny vao mikasika iny fotsiny tsika dia maty. Nampiny kely mba fampitandremana ny Eva, nefa raha vao mihoatra kely dia ampiana ny loza. Hoy izy ny bokin'ny Apokalipsy. Ary raha vao miaisitra kely io teny io dia esorina ny azonaina. Midika raha vao tsy le tena marina ny torianao dia mpizara anganongano ianao. Zay no mahatonga ny fampianaran-diso tsy mitondra ho any an-danitra. Satria raha vao diso ny information vao ray ny Eva dia zay ny fahararana ho an'ny taranaka Adama mandraka androany eo amin'ny nofo, mahatonga antsika mandova fahafatesana. So fa tonga ilay fahamarinana nidina, teny velona avy any an-danitra tonga nofo niara-nonina tamintsika, naseho mofo eo amin'ny latabatra ary tsika isitrahana hitondra fiainana ao anatintsika Jesosy no anarany. Dia ozy izy izay mihinana nofoko sy misotro ny rako, manana ozy izy fa tsy hoe nampindramina. Zavatra fanomezana ilay izy fa tsy hoe fampindramana, tsy nampitrosany fiainana ianao. Noho izany tsy mibabitrosy ianao miala eto ambonin'ny tany, fa nomeny fiainana ianao. Dikan'izay io fiainana io matoa nomeny hanovanao anana endrika tahaka azy. Zay mahatonga ny Jona nilaza raha iseho izy dia ho tahaka azy sika. Normal satria nofo ray aminy sy raha ray aminy. Ohatra ny Adama, natory Eva, natory Adama tamin'ny nanamboarana Eva, fa vao vita Eva taitra Adama. Dia hozy izy taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity, zany hoe izay nalain'Andriamanitra tao amin'ny Adama ihany tao anaty torimaso, nampahiratana ny mason'ny Adama alala izay fanomezana nomen'Andriamanitra azy. Izy tsy niteny hoe hoay eo mitovy amiko tena vehivavy ity, tsy izay, fa taolana avy amin'ny taolako. Le akora niraisin'Andriamanitra naka taolana tamin'ny Adama izy, naka nofo fanondroa no solony. Dia ohatr'izay koa mitovy mihitsiny ny fahitany Adama any Eva tamin'izy natory nefa ny nakan'Andriamanitra n'le taolana, fa rehefa mifoha izy taolana nitany, nofo nitany. Zany hoe même vision tamin'izay zavatra tsy hitany sy natrehany, ny fomba nijoroany. Halleloja. Nahita andramatoa vadiny. Teteny aminao androany fa rehefa miverintsika, veriny Jesosy apakaitrantsika, dia rehefa ijery azy sika dia ho tahaka azy. Hozy izy Jona midika hiteny Jesosy hoe nofo avy amin'ny nofoko indray ity, miainga avy eo amin'ny nofo indray le izy, sy raha avy amin'ny rako ity, tianao atao hoe fiangonako. Tsy marety aka. Satria avy ao amiko no nakana azy. Halleloja. Avy ao amiko no nanamboarana azy. Ka ianao zany rehefa mitsangana avy amin'ny fahafatesana dia zao le nofotro Jesosy io no lasa nofotrao, ary le rahan Jesosy io no lasa raha mikorina ao anatinao. Ratsy zany tratra ny fahalovana ianao, satria génération vaovao mihitsy no atsangana amin'ny alalan'ny fandraisana anaporofona amin'ny fisin'le fiainana mba hahafahanao misitraka n'le izy mandrakizay. Rehefa minina sy misotro ianao zany dia manetsika ny herim-pananganan Jesosy tamin'ny maty. Ny herim-pananganan Jesosy tamin'ny maty, raha ny fanahy izay nananganan Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay fanahy nananganan Jesosy tamin'ny maty ny amelona ny tenanareo mety maty io, ka tonga anareo andova fiainana avy aminy. Dikan'izay
rehefa mihina sy misotro tsika dia manetsika ny herim-pitsanganan Jesosy tamin'ny maty amelona anao ihany koa. Marika ara-panahy ahitany ianao ny fihinanana ny mofo sy fisotroana ny kapoaka satria singa avy aminy ao anatinao ahitany ianao amin'ny fotoana iverenany ary antoka apakatra ianao satria izy nilaza fa za anangana azy amin'ny andro farany. Hitanareo rehefa makany amin'ny grande surface ianao na ny andafina eto amintsika rehefa misy an'ilay dia misy an'ilay atao hoe antivol. Ianao rehefa mividy an'io akanjo ka tsy raha indro zareo ianao rehefa mivoaka fa netsy amin'ny varavarany voanao fotsiny rassureny hoe misy zavatra tsy normal any aminao. Za tsy naninona mihitsy afaka mandangy ianao fa tsy maintsy tratra amin'ny fisavaninao satria matoa miorakoraka be leo amin'ny fivoahana dia misy zavatra tsy normal any. Dia ohatr'izay mihitsy ny fandraisana. Rehefa verina Jesosy ohatry ny antivol io tsy ndrehetra no mitsangana fa vao mijoro Jesosy maneno be mihitsy ny fandraisana ao anatinao ilay fiainana mandrakizay ao anatinao miteny hoe kipikipikipik tokony fo koa ianao hitafiny tsy fahalovana satria misy connexion hifandraisanao aminy. Fa zao io sady antivol ny antimoro no antimaladi eto tany koa antibal fiarovana. Saraka tsy marety kamanandriamanitra. Zany hoe tsy afaka mifankahita amin'Andriamanitra ianao ny fotoam-pampakarina raha tsy feno ny fepetra ny communion. Resilevina ny fahafatesana amin'ny fotoana iverena eo vao resilevina. Zay zany vao manomboka afaka miteny tsika. Zao zany ianao tsy mbola afaka miteny hoe levina ny fahafatesana, non. Fa ozy izy Paul eo amin'ny Korintiana 2:5-10 ny 5:7-10 ozy izy hoe amin'izay fotoan'izay ozy izy rehefa mitafy tsy fahalovana ty mety loti vao ilazysika hoe ny fahafatesana no resena ka levina. Ny fandresena amin'ny fahafatesana efa vita 2 arivo taona lasa tamin'ny Jesosy nandresy ny hery ny fahafatesana tamin'ny fitsanganana. Ianao zany mitondra singanery ao anatinao afaka andresy fahafatesana. Zany no mahatonga antsika afaka manam-pahefana amin'ny hery ny fahafatesana. Hery ny fahafatesana neny miasa amin'ny aretiny, hery ny fahafatesana miasa amin'ny fahararahana, hery ny fahafatesana miasa amin'ny fikorontanana. Fa rehefa mitondra mbavaka isika dia resy ny hery ny fahafatesana. Manaiky ny hery ny fahafatesana. Fa mbola tsy levina ny hery ny fahafatesana. Fa fotoana iverena vao levina io. Noho izany, eto ilay latabatra mivelatra ahafahantsika misitraka amin'ny fahafenoan'ny fepetra, andresentsika amin'ny hery ny fahafatesana sy anatenantsika fandevonana ny hery ny fahafatesana amin'ny fotoana iverenany. Io lay antivol. Tsy afaka angalatra anao zany ny devoly. Satria efa misy code secret ao anatina rituel arahana amin'ny fihinanana ny nofony sy sotroana ny rano miasa ao anatinao. Ka rehefa présent ao io fiainana io dia mangororo ny hery maizina. Tsy misy ezaka avy amintsika zany fa mila atsika kosa nefa fa manana fiainana mandrakizay ao anatintsika ao anatina révélation voafaritra mazava tsara tahaka izany. Ka nofo sy ny rano Jesosy no hitan'ny fanaham-panangana ho singa iaingany avy amin'ny Jesosy ao anatsika. Jesosy raha teo koa no efa nilazan'izany. Ahoana ho izy? Izao no nilazain'i Jesosy avy any Nazareta amintsika tsirairay avy mba hahatonga antsika tsy hitarehetra fa hanompo azy. Amin'ny bokony Jaona toko 2:10 ny 7:17 ka 5:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalanareo amin'ny marina rehetra. Fa tsy teny ho azy izy fa zay reny dia ho lazainy avokoa ary ny zavatra ho avy azy dia ambarany aminareo. Fa izy ny ankalaza ahy fa andray avy amin'ny ahy izy ka nambary zany aminareo. Inona ny tiany Jesosy ho lazainy? Zay rehetra ananany ray dia avokoa. Koa izany lazako fa mandray avy amin'ny ahy izy ka nambary zany aminareo. Tsy manana ninona ho azy ny fanahy masina fa zay avy amin'ny Jesosy no omeny anareo. Zay no natonga an' Jesosy olona naseho teo amin'ny olona mba hifankazatra amin'ny olona ny fanahy masina. Noho izany rehefa nandray an' Jesosy ianao vao fantatry ny fanahy masina satria Jesosy ihany ny olona fantany eto ambony tany fa tsy mahafantatry olona be dia be eto zany izy. Ka raha misy milaza hoe olo-kafa mandingana an' Jesosy dia tsy avy amin'Andriamanitra zany fa antikrista. Témoin de Jésus ny misy fa tsy témoin de Jéhovah ny misy.
Averiko foana zay. Jesosy iray ny témoin de Jéhovah. Satria izy mivavolombelony rainy. Fa zay mandray an Jesosy ny fantatry ny ray, fa ny ray tsy mahafantatry olona tsy manana an Jesosy. Atao inona famonjena raha ohatra ka dinganina Jesosy fa matoa nisy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy fantatry ny ray ianao raha tsy misy an Jesosy. Izy rery ny lalana fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalana. Noho izany tsika tsy afaka hotofanina amin'ny ray zanaka fanahy-masina. Tokotelo mamasan'andro ireo hitondranao any an-danitra. Raha tsy misy ny ray tsy tanteraka amin'ny famonjena fa ny fitiavana na ny raha ny zanany. Ary raha tsy tonga zanaka tsy tanteraka amin'ny famonjena satria tsy natao hoe ray Andriamanitra raha tsy tonga Jesosy ho nofo dia natao hoe papa izy dia zanaka Jesosy. Ilay teny tonga nofo ny lasa zanaka Andriamanitra atao hoe Jesosy nomena anarina rehefa tonga tao an-kibon'ny Maria Virjiny ka nanarina azy ny fanahy masina. Tonga teto an-tany nanomana tamintsika Emmanuel amintsika Andriamanitra. Ary rehefa nitsangana izy ka nandresy ny fahafatesana teo amin'ny toerantsika ho mpamonjy ny olona rehetra dia izy tonga nofo nanaiko tonga mofo ho ao anatinao alalany ianao tsy marety akao an'Andriamanitra. Midika fa io nofo zany manam-panantenana ny famonjeny rehefa miombona aminy. Ny latabatra dia marim-panehoam-pamantarana nanehoana ny fahafenoan'ny fepetra amin'ny famonjena. Ny novonjena ny fanahintsika tamin'ny fandraisantsika an' Jesosy sy ny fanekentsika azy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika manokana. Amin'ny fony inoana azahoana famonjena. Amin'ny fony inoana azahoana fahamarinana. Amin'ny vava no itenenana azahoana famonjena. Ao amin'ny parole ny famonjena ny esprit. Ny fanahy. Ary ny aina eny andalam-pamonjena amin'ny alalan'ny fanekentsika ampiditra ny teny anitsitsika androsotsika amin'ny fahatanterahana araka ny sitrapony. Fa ny fandraisana manomana antsika amin'ny fotoam-panivana ny nofontsika, hamonjy ny nofontsika Andriamanitra. Hoe sorony ity mety loha ity hitafy ny tsy fahalovana mandrakizay. Ary zany no antony hinananao eo amin'ny latabatra, hinananao sy amakino ny mofo ary isotroanao kapoaka, satria niendriky mofo vakina manambara fa izy ny fanasitranao atsika, izy ny fanafahanao atsika, izy ny efa nandresy ny herin'ny fahafatesana teo amin'ny toerantsika. Ary izy lay antoka anankiray ho amin'ny fihinanana sy fisotroana ananganana atsika rehefa levona ny herin'ny fahafatesana. Ny fahafatesana noreseny ka levona amin'ny fotoana ny dikan'izay baibay momba amin'ny fahafatesana, tsisy tsony fahafatesana aorian'izay. Ka Andriamanitra antisipeny ny zavatra rehetra. Amin'ny fotoana hinananao Andriamanitra efa mahita ny hafaranao, tsy marety haika ao an'Andriamanitra. Zay mahatonga azy, zay le lazaiko omaly. Eny an-doasa aloko ny fahafatesana, feo tendrombohitra ny tena fahafatesana ho azavaky kely. Zay everinao fa fahafatesana toy ny taolamaina azo atsangana eny an-doasa. Rehefa miaraka aminao ny fanahy ry Ezekela. Ezekela le maty any nananangana azy. Azonareo ve izy? Fa ny tena fahafatesana dia le fahafatesana faharoa ndraisen'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Satria ny fanahintsika no atian'Andriamanitra atsangana ary aseho amin'ny nofontsika amin'ny fotoana iverenana ny fananganana antsika tsy ho loha fa hitafy ny tsy fahalovana sy tsy fahafatesana mandrakizay tsika asenao na nareo sy zahay. Amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy. Ao tsara velo tsika. Dia zao ny fanamasina tsy mahafantatra ninina fa aza avy ao amin'i Jesosy ihany no alay dia omeny aminareo. Ka raha tsy manana an Jesosy ianao sady tsy ombona latabatra amin'i Jesosy, aka inona viaiza fanamasina dia anao inona? Tsisy nirina azony atao. Azonareo ka amin'izany révélation zany. Halleluja. Jesosy reriany filazantsara soa nentin'ireo mpanompo torina amina maizina avokoa izao rehetra izao efa eny mazava. Jereo ny eo akaikinao sady tondroa izy maiposaka mina. Ko ity tamaso ity araka izany dia tsy ity isika fa tetezany ampitana ao amin'ny mandrakizay. Vao mihinana ianao dia Andriamanitra tsy mahita ny fahafatesanao, zay mahatonga azy tsy manao langage eny an-doasa, tsy révélation eny an-doasa ny fampiresahany momba amin'ny famonjena,
fa révélation avy any tendrombohitra satria tsy mahita fahafatesana ao anaty taolamaina. Mila miakatra ianao manaiky ho faty tsara eo tendrombohitra mba ahafahanao midiny any Andohasa. Taolamaina aza amin'Andriamanitra armée ozy izy miaramila. Hitanao fa miova ny fomba fiteninao rehefa avy any tendrombohitra ianao midina. Fa reraka eny Andohasa ianao rehefa tsy maintsy hiakatra, tsy manaiky hiakatra ho faty eo tendrombohitra. Ny tena ilaina ianao manaiky ho faty eo amin'ny nofo. Miangavy ianao tsy asoanao ny toeranao eo amin'ny nofo. Oreto kitikitiny devoly ianao angalatra kely amin'ny sisy dikany, andaindainga amin'ny sisy dikany, nefa tsy ho amin'ny nofo ianao mandrakizay. Hitsangajanga amin'ny sisy dikany nefa tsy ho amin'ny nofo ianao mandrakizay. Maninona raha manapa-kevitra anombo ny nofo mba ho velomin'ny fanahy. Zay mahatonga Jesosy niteny ny fanahy no mahavelona, fa ny nofo tsy mahay manao na inona na inona. Niteny zay lazaiko aminareo dia fanahy sy fiainana. Zava-panahy no zarentsika eto. Ary zay mahatonga ny langagenao sy ny fomba fiteninao tsy tokony mitovy amin'ny fitenin'izao tontolo izao, satria nomena tombony ianao hiakatra eo tendrombohitra ho faty. Efa nizaraiko teto, Paoly niteny fa izy nanombo ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana mahavariana, ka iny famonjena nisy nanombo Jesosy maramila Romanina. Fa ile maramila Romanina nanombo azy teo amin'ny hazo fijaliana, fa izy niala tao amin'ny vatany koa nanombo anazy koa, nanampy maramila Romanina nanombo azy. Mahatonga anao tsy manaiky ombona fa mahare maharary, mbola te-hitoetra eo amin'ny nofo. Fa rehefa maty eo amin'ny nofo ianao natsongona azy, tsy mahare ninninona, tsy mahare tiaka mananeo azy. Misaoran'izay nandray anjara nanaiko amin'ny fanomboana anao ho faty tsara, satria ny tanjona sy miafina ao ambadiky ny fanekenao ho faty, ny atrehanao eny Andohasa anangana taolamaina. Tompo hoeto miakatra amin'ny hiram-bodo. Amen. Ahita mihoatra noho ny eto an-tany. Tsy hitanao mihitsy ny eto an-tany. Ny eto an-tany ary mbola hitanao be loatra, ka amin'ny fomba ahoana anao fa anao mahita ilay zava-miafy ny lanitra raha tsy manaiky ho faty eo amin'ny nofo ianao. Ombo io nofo. Aza misinvesty tamin'ny zavatra anary ianao zany any amin'ny farany. Efa lazainy Jesosy fa io anary ianao any am-parany. Olona efa rany io. Ary rehefa misy fahoriana dia tonga saina daholo ny olona. Lasa izy. Eo daholo aloha midolilitra ranomaso satria lasa hono izy. Fa zao manaova baibaika io. Ireo sentiment diso toerana rehetra, ireo fihetsem-po diso toerana rehetra. Mila mandresy an'io nofo io ianao amin'ny fandresena amin'ny fihetsem-po diso toerana mba ahafahany sitrapon'Andriamanitra manjaka. Ny nofoko ny tena fihinana ary ny rako ny tena fisotro. Mba vakio kely amin'ny teny frantsay io pasteur. Misy révélation mahafinaritra be omen'ny tompo foana mantsy mandrakariva ao ambadiky ireny teny izay vakitsika ireny. Romana Jaona toko fahenina ny 5:5 azafady pasteur. 55. Amin'ny teny français. Au nom de Jésus, car ma chair est vraiment une nourriture et mon sang est vraiment un breuvage. Amen. Hitanareo ny atao hoe breuvage io tsy ny teny Andriamanitra hoe ny rako, ny boisson, fa izy hoe breuvage. Fa manino izy miteny hoe breuvage ny rany. Breuvage dia misy karazana vertu ao anatina zava-pisotro mampiavaka azy. Ary misy composition koa maneho mitondra zavatra tsy mitovy amin'ny zava-pisotro rehetra. Ny mahasamihafa ny rahan'i Jesosy zany dia misy révélation ao amin'ny rahan'i Jesosy mampiavaka ny fisotroanao azy fa tsy jus le izy. Azonareo nga mazava tsy jus le izy. Dia miteny Jesosy hoe tena. Raha miteny Jesosy hoe tena dia zao any amin'ny Genesis toko voalohany Andriamanitra rehefa namorona ny zavatra rehetra dia niteny tamin'ny Adama izy hoe azonao hinanana, azonao hinanana.
azo hoanina daholo ny zavatra rehetra fa tsy tena fihinana. Fa eto Jesosy manindry hoe nofo ny tena fihinana, ny rano ny tena fisotro. Fa maninona izy na siny hoe tena fisotro sy tena fihinana, tsy azo hoanina fa tena izy midika. Fa raha mihinana an'io nareo dia aza misaina hoe ambany be ny voan'ny fahatsakara nareo ohatra ka ara-tsiansa ny eritreretanareo hoe misy siramamy ao anatin'io dia glucide dia lipide dia fa hainao eo ina daoly tsisy menaka aloha ao anatin'le izy dia mitondra hanina io, mitondra énergie kilokala sy ny karaza adino ihany daholo ny kajinao rehetra. Tsy mila miditra labo ianao satria mihoatra lavitra noho izay vertu ao ambadiky ny zavatra hoaninao. Tehiteny Jesosy ny mampiavaka an'io matena fihinana an'io, ny fiantraikany fisotronao sy fihinananao an'io tsy eto ambonin'ny tany ihany fa misy fiantraikany amin'ny mandrakizay ianao. Aleluia sa tsy aleluia. Ka tsika mandray ny fanasan'ny tompo satria misy antony. Misy antony manokana andesy andevona fahafatesana. Mandesy ny herin'ny fahafatesana teny ny aty tany, andevona ny herin'ny fahafatesana amin'ny fotoana iverenany. Nataony andresy fahafatesana tsika sy hitondra fiainana ao amin'io rano izay sotrotsika io sy ao amin'ny nofony izay hoantsika io. Hafa kely fisy nofony sy ny rano eto anatsika. 5:15. Izaho mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko ary izaho kosa ao aminy. Inandray ny tiany ho tenenina mitoetra ao amiko izy ary izaho kosa ao aminy. Misy fifampitoerana zany ao anatin'le izy mitoetra ato amintsika ary tsika ao aminy. Fa namafisana ny sezany an-danitra sy ny sezany ao anatinao koa ny fandraisana. Miara-miombontsika amin'ny fandreseny, miara-miombontsika amin'ny fitsanganany, miara-miombontsika amin'ny fanafahany ary miara-miombontsika amin'ny fijoroany sy fanotronany eo amin'ny fiainantsika. Raisiny daholo ny fahararahanao dia omeny anao ny fandreseny. Zany hoe mizavatra mifampiditra ao. Zany hoe ambonimbony kokoa zany no le hoe communion, ny zavatra tiany Jesosy tenenina amin'le hoe fitoerana sy mampitoetra io. Midika fa rehefa ao aminao Jesosy ao amin'ny tontolo ara-panahy dia fantatry ny devoly amin'izay ianao. Zay le fitoerana ifanakalozana. Ary enoko fa zay no natonga azy ny teny, natonga le fanahin'ny démonie ny teny tamin'ny zanaky Skeva. Ao ambokiny Asan'ny Apôstôly 2:10-12. Hozy izy hoe fantatro Jesosy hozy izy dia fantatro koa Paoly. Fa maninona lasa fantatry ny devoly Paoly dia fantatry ny devoly koa Jesosy. Satria Jesosy ao amin'ny Paoly ary Paoly ao amin'ny Jesosy. Noho izany raha te hanakorotana ny devoly na te handrava amin'ny Paoly dia tena tsy maintsy miandry amin'ny Paoly hivoaka. Tsy ombonao amin'ny Jesosy izy fa afaka manao ny tiany atao. Ka ny hoe andraso ao Paoly ary hanofo be ilay izy. Tsy maharedika ao an'Andriamanitra. Azonareo angamba ilay zavatra saritsary teny zarain'ny tompony nefa ny zavatra misy lanja be amin'ny fiainantsika ilay izy. Dia zao zavatra tiako ho tonga ao anatinao anankiray. Fanamasina pio zay. Tamin'ny fahateram-baovao voasoratra ny an-danitra ny anaranao. Maro zay zanak'Andriamanitra ny fiantsonanao. Zay nandray dia meniro tonga zanak'Andriamanitra, navady ianao tonga zanany. Tananao zanaka noho ny vonjeny. Dia rehefa vita batisa ianao dia maro toerana ny mahazanak'Andriamanitra anao na setra eto ambonin'ny tany fa nalevina tamin'ny fahotany ianao ary natsangana ao amin'ny fiainana. Ao fa mifandraisana amin'ny fanasan'ny tompo dia tonga anao voasoratra any amin'ny elo ny anaranao. Satria lasa lista roa zay any amin'ny elo fantatry ny devoly tsy azo kitikitihana satria mitondra ny maro toerana amin'ny fahafenoan'ny fisiny ao anatinao. Zay mihinana ny nofoko dia za ao aminy ary izy ato amiko. Tanareo misy zay fifanakalozan'izay. No zany androany miomana fa mety misy zavatra tsy io ndray fa miteny Andriamanitra. Zao lazainy Jesosy ny fandraisana androany fikarakarana ny anatin'ny olona. Zay aloha zany ny hita maso voalohany. Karakaraina ao anatinao zay tsy metimety rehetra ao zany mandana indray mitaratra. Fa misy zavatra miova indray aho. Amen. Dia ny anankiray faharoa karakaraina ny ao anatinao io fiainam-panahinao tsy mety mazoto mivavaka io.
manomboka androany ampatsiaranao ty fandraisana androany ty ny fanamasina ho singa anankiray tonga anao ifo amin'ny alina sy andohalika amin'izay satria tsy ahita tory ianao raha tsy miombona amin'Andriamanitra karakaraina ny ao anatinao zay mahatonga amin'ny teny hoe isaky ny fanatrehan'Andriamanitra misy zava-dehibe ataon'Andriamanitra foana fa tongava fa zava-baovao foana le izy. Andriamanitra tsy zavatra nyteneny tamin'ny heriny any everiny androany afaka manao an'izany izy koa raha tiany tsy maninona fa misy zava-baovao mihoatra foana ataon'Andriamanitra aiza eo amin'ny fanatrehany. Ka midira ao amin'i Jesosy ianao androany mampandrosoa azy ao anatinao mba hatonga anao hisitraka ny tsarany rehetra ho tombonao anao. 7:50 ary tahaka nandrany ray avelona ary za koa velona amin'ray dia tahaka izany koa izay mihinana no velona amiko. Eo amin'izay le hoe tsy za tsy no velona fa Kristy ny velona ato amiko. Fahaveloman'i Jesosy dia midika fa voahitsiny Jesosy izay tsy Jesosy rehetra ao anatinao. Vao misaitsaina ohatra tsy ohatra Jesosy zany ianao dia misy teny ao anatinao manamenatra anao miteny hoe zany koa ve dia mba izy marina Jesosy tsy marina. Raha vao mitady ho ratsy fanahy ianao dia mibitsika Jesosy eo am-ponao tsy za zany. Zany hoe manana fitaovana azo ampiasaina amin'ny fanamasina amin'ny alalan'ny teny velona ao anatinao vokatry ny fanekenao ho velona ao aminy. Matsiaro amin'ny tenin' Jesosy eo amin'ny taona 7:20 Jesosy malalo io teninao io any fiainany. Vetivety foana dia tsy ahita intsony izao tontolo izao fa ianareo no ahita satria velona dia ho velona koa ianareo. Ao amin'ny fahavelomako raha dika no ahitanareo azy satria ny fahavelomanareo ny fahavelomako hita maso eny ambonin'ny tany. Mila miaina amin'ny fahavelomana isika dia tsy mena tsotra fa miaina sy mampiaina ny fiainany dia ny ety ambonin'ny tany. Zany dia mahatonga ny olona rehefa mira dia manao hoe fa Kristy no antony avelomako ka ny fahafatesana no azahoako tombony. Raha minizao fiainana izao ihany no anantenako azy dia mantra indrindra fa Kristy no antony avelomako ka ny fahafatesana no azahoako tombony. Raha minizao fiainana izao ihany no anantenako azy dia mantra indrindra kana televonazany no foko sy ny foko dia mbola vato lampiny foko sy anjarako anjarako andakiza ianao andriamba anitro famaniko ny eo any lana. Raha izy no avelomantsika dia miaina ny fitiavantsika. Pastera Rodolphe fa fiainana saly amin'ny ahoana moa zany hovaliko izay dia andrositsika ny fimbonana amin'ny fiainana. Jauna 10 ny andininy 10 mamy ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra hamono andingana za avy mba hananany fiainana sady ananany be dia be.
io fiainana io tsy mifantoka amin'ny asan'ny fahavalo mpangalatra, mpandingana sy mpandrava, fa io fiainana io mihoatra lavitra noho ny fiainana hafa rehetra. Zay fiainana anananao be dia be, zany hoe zay mitrangy eo ampy izy. Ianao ny fantohan'ny fatsy mpangalatra, ianao ny fantohan'ny fatsy zay mitranga. Ary rehefa fantatrao ny fahabetsahany io fiainana io ao anatinao, dia mpandresy ao anaty ady ianao. Fiainana hafa rehetra voafetra fa le mitobaka avy amin'ny Jesosy rehetra. Jesosy nitondra fiainana fotsiny izy ao anatinao. Ary io fiainana io mandresy ny asan'ny fahavalo. Zay mahatonga an'io fiainana io tsy fiainana lany fotoana. Banjina ny zavatra ataon'ny Satana dia mandroaka azy foana. Na zavatra tokony atao aza mandroaka devoly, satria toerana devoly dia andositra izy. Tsy manohatra ny teny mpanoherana ny Satana, fa tokony toerana koa Satana mandrakizay, fa manana double attaque azo atao ianao. Rehefa tena feno sy miorina tsara ny communion anao, dia Satana mandositra anao, satria eo am-pamelarana latabatra ihany ny rendez-vous anasana an'izay noroahana. That's right. Ny fahafenoa ny fahatakaranao ny tenin'Andriamanitra dia tonga anao hoentin'ny fanamasinao amin'ny sekoly ny finoana, alala fa ny hery sy ny fahefanao anatinao dia azonao ampiasaina amoahana devoly. Dia hozy Jesosy, zay mino ny teny, zay toriana, dia anan'izao famantaran'izao. Amoaka dia amin'ny anarako izy, iteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray mianarana izy, ary nandeha sotra avy mahafaty izy dia tsy hampaninina azy zany. Fa rehefa velatra ny latabatra izay noroahana nasaina, mamelatra latabatra eo anoloko, eo mason'ny fahavaloko ianao. Satria ny fanotronana Andriamanitra mijoro mampahita ny fahavalo, fa eo amin'ny fiainanao izy. Fa mifanosorana ianao omanina hifankahita ny fahavalo, azonao toerina dia anaiky anao izy. Midika fa rehefa mivelatra ny latabatra ka tsara ny communion miampita ny fiainana, ilaina ny mason'ny fahavalo, alala fa miaraka aminao Andriamanitra. Midika an'izay omeo lalana izy. Ny rahan'i Jesosy miazona antsika tsy ho rava mandrakizay. Jesosy manana fiainana mihoatra noho ny fiainana hafa rehetra. Tsika ilay zany manana sansa ngeza be mihitsy, mihinana ny nofony sy misotro an'io rano io, satria hiazona antsika tsy ho rava, tsy potika mandrakizay io, tsy ho rava mandrakizay zany no momba anao rehetra. Ataovy tsara fotsiny ilay kalitao amin'ny fiomborana androany. Farany, inona ny tombontsoa miafinao ambadiky ny fisotroana sy ny révélation menina, zany hoe fihinana sy fisotroana ny rahan'i Jesosy zany. Hatramin'ny farany manomboka hatreo amin'ilay hoe Jaune toko faha-enina io ka hatrany amin'ny farany amin'izay manomboka amin'ny 9:20 ka hatramin'ny farany. Ity mofo izay midina avy tany an-danitra tsy tahaka ny razanao izay nihinana naveriny indray nefa maty ihany, fa izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Zany teny zany nolazainy teo amin'ny sinagoga raha nampianatra tao Kapernaoma izy. Ko maro amin'ny mpianany no nandre dia nanao hoe sarotra ny teny zany, iza maheno an'izany. Révélation fandraisana, ny révélation faratapo indrindra, satria révélation mpanotronana. Révélation communion, révélation mpanotronana. Ka be dia be ny olona taraiky any amin'ny onction tsy tafandroso tsony. Iaino an'ilay izy tsy mazaka, nanaraka an'i Jesosy ihany fa niembotra nampianany azy. Eto tsy hoe jiosy niaino azy niembotra, fa mpianatra niaino azy no niembotra. Ataotrony taran'izay mba mandrea. Mpianany niembotra. Fa maninona le mpianatra niembotra? Iza ny mahazaka an'izany? Sarotra loatra zany. Misy teny sarotra zany, fa tsy amoraina ohatran'ilay hoe mahazatra sy klasika. Zany hoe ny fampianarana momba ny communion zany tsy fampianarana klasika, fa fampianarana sarotra. Iza maheno an'izany? Dia teny fa tsy izay mpivavaka tonga eo amin'ny sinagoga sy manaraka an'i Jesosy ny voatahiry, fa izay mahatakatra ny révélation en communion no tody hatramin'ny farany.
fa namaso tena mba pio mihitsy zay androany, tena mpio mo tompo ary fantatra Jesosy ny tao am-pony fa monimonina tamin'izany ny mpianany ka dia hoy izy taminy mba tafotoananareo ka zany fa mandrivy mitehiteza fa mandrivy nareo tafotoana maika raha mahita ny zanak'olona izy tsy tena zanak'andriamanitra fa mbola zanak'olona miakatra ho any amin'izay nitoerany taloha nareo zao lazaiko anareo ny fanahy reto mahavelona Jesosy fa nofo tsy mahasoana ino na ino manomboka azonareo daholo amin'izay le zavatra teneniko satria fa nazavaiko teo aloha ny teny izay lazaiko aminareo dia fanahy vao fiainana fa misy ny sasany aminareo izay tsy mino fa fantatra Jesosy hatramin'ny voalohany izay tsy mino sy izay hamadika azy ary hoy izy zany no lazaiko taminareo fa tsy misy olona mahay manantona raha tsy nomeny ray azy zany hitanareo iza le olona nomeny rainy azy dia izay olona vita fiombonana aminy fandraisana sy fiombonana aminy firaisana latabatra aminy hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany no ny hemotra ka tsy niarana andeha tamin'ny tsony dia hoy Jesosy tamin'izy 12 lahy ianareo koa hemotra kosa dia mba hiala koa nareo ny révélation faratapony indrindra mba nahitako an' Jesosy ny teny hoe alao hiala zay hiala dia rehefa nizara momba ny communion izy zany hoe communion zany ny révélation anasivana zay no mahatonga ny olona tsy mahazaka ny révélation momba ny communion satria ny communion mampiorona ny toe-pananao parfait na parfaite mampiomana ny fiainam-pananao ny olona zany be dia be tsy hazaka rehefa hitsin'le teny miaina fahataterahana amin'izay eo amin'izay vao tsy afa-panadinana satria eo le lazainy Jesosy hoe be dia be ny natsoina fa vitsy ny tafiditra amin'izay miditra any amin'ny fotoam-panivanan'Andriamanitra amin'ny fotoam-pantronana maneho ny révélation mpiombonana amina communion ozy izy misy olona te hanaiky ahy ozy izy Jesosy fa tsy afaka manaiky ahy izy satria tsy nomeny ray ahy izy tsisy afaka manantonara tsy efa nitao amin'ny raiko izay ny an-danitra eo daholo misy olona zany présent physiquement eo amina toerana anankiray izy eo fa tsy manapahtakany satria tsy sokafany ray mihitsy ny sainy alala zava-miafina satria zavatra hafa mamenona ao anatiny samy eo amin'ny fanatren'Andriamanitra ihany engane mba tsy hanao zany olona zany engane mba tsy ho zazany olona zany ka arakaraky ny fiverenan'i Jesosy anomboka hivoaka amin'izay le karazam-piainana be dia be any anatin'ny olona manohatra ny fiainan'Andriamanitra iza ny velona ao anatinao eo amin'izay le banaingo no mipetraka iza ny velona ao anatinao voninahitra ve sa vola iza le mbola iankofanao tsy mampiora le fanomponao f'Andriamanitra nirezerve 7 arivo tsy hitany Eli tsy niankohaka tamin'ny bala porofom-panehoana amin'ny fiankofanao amin'ny fahamarina tena piora amin'Andriamanitra nandratsika rehefa mahita olona somary manamanam-boninahitra toetrany hoe tadekena daholo zany zay zavatra teneniny satria manam-boninahitra izy eritreretinao hoe misy zavatra tokony ho azonao any aminy nefa izy koa ary mandalo sy miseratra mety manana ny fahefan'ny vola izy mety manana ny fahefan'ny zavatra rehetra ilaina izy mety manana ny zavatra rehetra eritreretin'ny sainy fa mety izy fa tsy afa-manoatra ny fitsaran'Andriamanitra zany olombelona rehetra eto ambony tany mananantony ianao miaino andro any tena mifona aminareo fa tsy siklema ny zavatra toriko tsy afaka manakana mivavako tsy so ihany fa mivavako anahako fa raha nindramiko tany aminareo tsy niteny angambako fa velao hiteny zay ampitenenin'Andriamanitra aso ny fiainanareo zany satria ho avy ny andro hifanenantsika hitenina misaotra pastera ny zavatra antoka tena lehibe indrindra tiako hiainantsika ny ananantsika n'io fiainan'io ao anaty mandrese fiainanafa zay tsy hitondranao any an-danitra mandrese fiainanafa raha misy voninahitra amin'ny tady mily lalana anao lavo zany fa rehefa tsy hitondranao any an-danitra fa avalinao zany fataro ny zavatra tokony atao azony mafy zay tsara manompoan'Andriamanitra mandehanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra asa tambolombolo ny zavatra maro misy eto ambony tany ka nova ny fifantohanao sy andoto ny fonoatso an'Andriamanitra ny trompetra nefa akaiky manan-javatra ifantohana mihoatra noho ny zavatra hitamaso fa tsy eto amin'ity tany ity mifanaperana manana lanitra ianteherantsika ary ifantanana mandrakizay amen amen sa tsy amen halleloja Jesosy mihitsy ny teny tsisy afaka manantona raha tsy efa 580 hatram'izay maro ozy 580 ary hoy izy tamin'izany lazaiko tamy fa tsy misy olona mahay manantona raha tsy nomeny ny ray azy zany raha tsy nomeny ny ray azy zany misy zavatra tsy maintsy raisinao avy amin'ny ray vo afaka manantona an' Jesosy ianao fa tsy hoe ianao ny tonga eo dia hoe an' Jesosy ako
Ny sélection tsy eo amin'ny hoe tonga tsika hitady an'Andriamanitra. Fa mandray zavatra avy amin'ny ray tsika. Ny tena disipla marina tsy izay nan'olo tena mampiasaina fa izay manaiky hiombona aminy. Zay ny révélation communion satria be dia be ny disipla ny ala. Toy Jesosy tamin'ny 12 lahy. Rehetra manko ilay fidiko direct ho Jesosy ilay apôstôly. Rehefa lahateo daholo ny rehetrarehetra 12 tavela teo. Teo koa Jesosy sao dia ndeko lisany. Jesosy zany tsy nanangon'olona ho azy. Ary tao lasa daholo. Andaonao programana. Varomora ohatra na inona moa ty? Anao programana paty. Mba hahafahan'ireo olona lasa rehetra miverina. Andriamanitra tsy mpanangon'olona, fa Andriamanitra mpanangan'olona. Ao anaty Baiboly tsy teny Jesosy se présenté hoe zany fanangonana sy fiainana. Zany fananganana sy fiainana. Ny tanjosika ny hitoetra eo aminy sy hitoerany mandrapiaviny. Hampahazo aina azy. Ny aditsika tsy hoe akory ho tonga eo fotsiny fa ny toetra ao mandrakizay. Fa ozy ireto oloreto tsy zaka anay zany dia lasa. Ianao tsy mahazaka zany. Voatsitako eo fotsiny ao dia atsoko. Fa manenao tsy tonga. Tsy nahazaka. Miverena fa zakaony ianao. Halleluja. Tsy ny fandavan'ny Petera ny fanatrika ary tsy ny fandavan'ny Jodasy an' Jesosy fa ty teny mpanekena teo amin'ny fandraisany ty no niazona amin'ny Petera nanandahan Jesosy azy izy. Hidina le teny Jaona 2:9 ny 5:20. Simona Petera namaly azy hoe Tompo, akany amin'iza moa zahay? Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Hoy izy Petera, matoa ianao zany miala eo dia efa misy miandry ianao any. Matoa ianao zany mahavita miala eo dia misy eritreretinao fa afaka handray ianao ankoatran'ny eo. Dia hoy izy Petera, zao Jesosy tadidio ty teny ty. Raha vao miala eo aminao zay tsy makaiza na makaiza. Mety ny ampanjono zay fa tsisy mety rafy zany zay. Zay manaiky ianao président. Tsy marety akamananao. Halleluja. Vaiza moa zay fa ao aminao ihany. Lasa izy nandeha nanjono fa tsy hoe nisy mety raha fa tao Jerosalema indray na rahany. Any aminao le teny fiainana mandrakizay. Tejerenareo ohatra somary variany Petera nandazy telo. Ao maty toko fa 4:7 nandazy telo Petera. Fosy Jesosy mbola tsy aneno akory ny akozy izy vao maraina dia fandaha intelo ianao. Nandalo alina ny andro, nandaha intelo Petera. Vao naneno ny akoho, tonga sainy Petera. Fa maninona ny akoho ny tenen'i Jesosy hoe tsy hoe mbola tsy maneno vao maraina vorotsiloza. Tsy vorotsiloza ny tenen'i Jesosy, tsy gisa fa akoho. Ny akoho mi-annoncer fa ho avy mazava. Dia hoy izy Jesosy, akoho ny fanoharana. Rehefa teo aminao ny mazava, niaraka tamin'ny mazava foana ianao hatramin'izay, niaraka tamiko. Fa andahay ianao, dia akoho no ataoko fanoharana hatonga sainanao. Fa teo aminao ny mazava fa lavinao, ary akoho ny annoncer fa ho avy mazava rehefa niaraka taminao izy. Ka lavinao. Tsaroan'ny Petera dia hoe tsaroan'ny Petera daholo ny tenin'i Jesosy rehetrarehetra fa teo aminy tokoa ny mazava. Fa efa nandahy izy dia akoho no nampiasaina iantsoantso hahatonga saina azy. Sôry ianao an'Andriamanitra fa tsy akoho lahy no mijoro eto. Na mety hoe akoho lahy koa ary akoho lahy folaka taloha zany.
Amen. Novain'Andriamanitra iantsoantso anaitranao fa ho avy ny mazava. Iverina Jesosy ary ny fiverenany ho avy tapoka tahaka amin'ny mpangalatra izy. Famantarana efa aseho zavatra rehetra efa mitranga. Miverena amin'Andriamanitra. Ataovy izay nanao fahatsapanao natofo. Fa ny sarobidy indrindra eo amin'ny fiainana tsy tia tamaso ty. Manana fiainana tsara lavitra tsika. Mangirifiry eto an-tany. Fezo fihetsem-po. Aza miaina daladala hoentin'ny toetra. Tsy mahasoa eo amin'ny nofo. Tsy sakaizanao io nofo. Tianao Jesosy. Aza manao ohatra Balaka sy Balama. Nanana motivation hafa Balama. Na grand prophète azy izy. Grand prophète izy. Fa nanana motivation hafa. Inona ny nanakana? Toerana ambony no nampaminany azy. Fitiavam-boninahitra. Niantso azy ny mpanjaka. Atao hoe Balaka. Tonga avy aty an-tranoko. Hozony Israely. Dia Andriamanitra nefa niteny. Aza manozona izay efa nitahian'Andriamanitra zany. Fahadisoa zany. Mety misy tsy fanarahanareo amin'izay voafidin'Andriamanitra. Fa aza miditra amin'izany. Hoy Andriamanitra. Ianao tsy mahazo makany. Niraisindra Balama no fitiavam-boninahitra ny borikiny. Dia ny Baiboly miteny ao amin'ny Joela 4 hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Zany hoe izay nofo zany dia afaka milatsaka ny fanan'Andriamanitra amin'ny fotoana izay tiany esany eo amin'ny nofo satria tia nofon'olombelona ity efa mety mahataotry ny biby. Taingina biriky Balama andeha hanozona ny Israely. Dia zao tsy misokatra ny vision amin'ny prophète fa nisokafana fanamasina ny vision amin'ny biriky. Ahitan'izay satria nofo le biriky. Rehefa tsy disponible nofotry ny mpaminany ho ampiasaina, nofotry ny biriky nosokafan'Andriamanitra. Jereo boky ny Joela fa nofo rehetra. Noho izany afaka mampiasa Andriamanitra izay tianao ampiasaina. Tsisy nizaniza afaka teo azo ny fanamasina ampiasaina. Fa misy zany karazan'olona mbola hitan'Andriamanitra hoe ratsy ny biriky. Matoa biriky nahita anjely. Tsy tonga saina mihitsy Balama eo ambony eo grand prophète kapoly le biriky fa maninona ianao ny misy be alefa. Dia efa miteny zao le biriky. Efa hitanao fanaoko angazy ao. Dia miteny le biriky io misy anjely. Zany ananarako antsika aza mifikitra amin'ny titra fa mifatoa amin'ny toe-po. Fa rehefa mifikitra amin'ny titra ianao nefa ratsy toe-po, biriky aza mbola tsara noho ianao. Biriky nahita Andriamanitra manakana anao tsy ho any amin'ny lalana tsy tokony aleanao. Fa ianao misesika amin'ny toe-tsaina tsy mety hiova. Hitanareo amin'izay tsy izay rehetra miaina na nantsona na manana titra spesial akory nifankahita amin'Andriamanitra fa izay nomeny rainy an' Jesosy any. Fanamasona aoka izay lohany amin'ny androany maraina. Mifisatsaina an'izay mity maraina ity. Teny hiverina aminao. Miandry anao Jesosy. Verina eo amin'ny latabatritsika androany. Tianao fitiavana mandrakizay izy. Fantatry Jesosy ny sarobidinao eo anatrehany. Ndaotsika hiteny amin'i Jesosy. Mamy loatra ny fiarahako aminao. Ny tiavanao namindrano fo tamiko. Ndaotsika hitsangana amin'ny toerana misy asika. Ninona fahamafisam-po rehetra androany. Hoe teo amin'ny hazo fijaliana zany. Akipio masonao dia mahitanao n'ity fahamarinana ity. Raha isika teo mitoeran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Hatramin'ny minitra farany segondra farany elan'ny aina. Nangeta ety Jesosy.
dia vinaigre no nomena azy. Tena reo abibiana sy fahafambaraka nesorina tamin'ny akanjony, natao tsinitsiny izy teo amin'ny hazo fijaliana. Niala ny ainy Jesosy, maizina ny tany aman-danitra. Olona tsy nanao ratsy na nisy soa manodidina azy, be fitiavana, ilay mpamindra fosy mahatoky. Androany izy tonga mofo eo amin'ny latabatra. Raha iombona sira aminy ianao, mifankahita amin'ny fiainana ao anatiny. Mangatantsika androany eo anatin'ny fotoana ny fandraisana, fiombonana amin'Andriamanitra indray, fiombonana vaovao amin'Andriamanitra indray. Mitenena amin'ny Jesosy hoe, Jesosy, tena ianao faniriako ambonindrindra, ianao fanaperana eo amin'ny fiainako. Tsy ankina amin'ny olombelona, tsy antehitra voninahitry ny tany a Jesosy. Toka Jesosy tena andohalika eo anatrehanao. Mety mafy ny ady sy ny fakapana misy eto ambonin'ny tany. Maro no mandraby, tady andrava sy androdana amin'ny zavatra hita maso Jesosy. Maro fihetsempo diso toerana, tahaka ny fihetsempon'ny zanakavaviny Jerosalema notomanino ny fahorinana ny joanao. Fa ianao tsy tratra an'izany mihitsy ny fihetsemponao Jesosy. Azy izany itomanina, fa ny tenanareo sy ny taranakareo itomanina. Andao izay Jesosy, tia melanja an'izany hoe fahorinana entinao zany tamin'ny aretanao taminay, mba hatonga an'izany mifetraka an'izany ao anatinay ho amin'ny fataterany sitraponao indray androany. Fony izay Jesosy, mankataka izay ny ranao hikorinana dio anay. Angatao amin'ny aty fananao lalina ao anatin'ny fonao ao, hikorinana ny rano Jesosy anadio anao afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Angatao ny herin'ny rano Jesosy andino ny sainana, ny fo, ny fietreretana. Mahafany fiainana Jesosy hiasa mahery eo anatinao. Aza vela ianao anaty fanamelohan-teny ianao, na efa miverimberina lava aza ny fahadisoanao. Fa reko Andriamanitra androany, misy olona be dia be eto, atsasa manila antsika ozy Jesosy. Tena voafatotry ny fanamelohan-tena tanteraka. Zao lazainy Jesosy aminao, zanako, tsy tonga nameloka anao. Mahatonga anao tsy afaka satria za efa namelanao, fa ianao manameloka anao. Fitsoro ny fonao dia aza miverina amin'izany tsony. Sarobidy amiko anie ianao e, mbola mihoatra lavitra noho ny fitiavan'izay laza taminao hoe malalako ianao nitenenako hoe sarobidy sady be voninahitra eo anatrehako ianao. Ny haiko no nataoko solonao, ny soloko anao teo amin'ny hazo fijaliana hoy Jesosy, anananao antoka androany maraina. Fa raha hiverina ianao dia ahoroko indray. Aza matahotra, fa izany fitiavana izany ny tiavako anao. Mahita ianao an'i Jesosy eo am-ponao, akipio masonao dia ataovy mahita azy mandinika anao amin'ilay endrika malefaka, tena mamela anao. Ary amin'ny fitiavana mandrakizay, misy fotoana ianao hitako marahatra ny amin'ny teny izay lazain'ny olona anao. Misy fotoana eo amin'ny jery ny fanoliana anao indraindray, ireo ratra-po rehetra tany amin'ny lasa, hikasika ny fonao androany ozy Jesosy. Hositraniko ianao, fataro fa manana programa ho anao azy tsy hidirany programa izay verin'ny olona, fa tokony ho anao nefa tsy menina ny sokafany ho anao. Aza matahotra fa ny omeganao eo ampelantanako fa tsy eo ampelantanan'ny olona. Sarobidy eo masoko ianao, malalako ianao, be voninahitra ianao sady tiako. Zanako, mamiko loatra ianao sy Jesosy. Sokafo ny fonao dia teneneno sy valio izany teny izany. Tia Jesosy, tia zany. Zasy ny adala keliko rehetra, zasy momba manontolo.
ianao mahafantatra sy mahita mihoatra lavitra no fahitany izaniza Andriamanitra, ny ao amin'ny fokony, ao amin'ny saiko, ny any anatiko ny lalina Jesosy ianao malala mihoatra. Fa androany velako eto anatrehana ny ao anatiko. Diovy a Jesosy. Teneno Andriamanitra androany anadio ana. Diovy zay Jesosy. Mba tsy hanganogano ny fampona ianao. Mba tsy hoe mifahazarana foana Jesosy. Fa tena ihany tanteraka sitraponao zay. Milalao zay Jesosy. Milalao filanay. Tena milanja ny fitiavanao zay. Tena milanja ny fitiavanao zay. Raha iso falora tenanay. Anao zay mandra-pialanay eto amin'ity zao tontolo zao ty. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta. Jesosy tompo tamin'ny alina zay namadia anazy tena indray ny mofo izy. Rehefa sotra izy dia nivakina. Tia ny tenako izay vakina ho anareo. So natovy fahatserovana. Misora azy. Tahaka izany koa ny ranom-boaloboka. Maneho sy manambara ny asaribedin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Tamin'ny nandatsahany rano antsika. Tiany rano fanekena vaovao. Izay nalatsaka anareo famelana ny fahotanareo. Ka no vilanao vinonareo mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny nahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana. Sainy fa mahasoa ny fanahintsika, ifandraisantsika amin'ny famindram-pony mandrakizay ny kapoaka. Misora azy. Androany maraina Jesosy. Mino izay fa miasa ao anatinay nofotra ao sy ny ranao. Araka izay voasoratra hoe ny fahamarinan'izay atao dia mifototra amin'ny révélation sy ny fanambarana izay nomenao. Manana fiainana mandrakizay atao anatinay izay. Azany profam-panehoam-pamantarana hita maso amin'ny fihinana mba hisy fiantraikany eo amin'ity hita maso ity. Sy ny fahamarinana tsy hita maso miafina ao ambadiky ny mofo sy ny kapoaka androany maraina. Fanasitranana, fanafahana, fiainana mandrakizay ao anatinay. Raha izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ao karaka ny tenin'i Jesosy tompo androany. Izay zavatra rehetra tsy nambolena ao anatinao dia hongotana. Izay tontolo tsy tokony eo amin'ny rahanao dia hongotana. Satria korinao amin'ny rahanao ny rahan'i Jesosy. Tononoko ny fanahy famelan-keloka. Hiasa ao anatinao ny fahamarinana. Anaisitra ny cellule cancéreuse. Anaisitra ireo virus na bakteria mandingana avy amin'ny satana rehetra tsy hanaketsana mpahefanao anatinao. Ireo karazana mpivitosana rehetra teny anankiray fotsiny lazaina tamin'ny menarana tao edena hoe mandady amin'izay anao ny kibonao ny andananao tonga dia nanjavona daholo ny tongony. Midika fa spesialista amin'ny fampanjavonana zavatra mivainga an'Andriamanitra araka ny sitrapony izay tiany ambara ao amin'ny teniny. Ka androany izay fivitosana ny anatinao rehetrarehetrany ka tsy avy amin'Andriamanitra amin'izao fotoana itenenako izao mandidy sy mibaiko izany niaiso tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazarena. Na ny amin'ny tovam-pananahanao zany, na ny amin'ny tsinainao, na ny amin'ny vavononao, na ny amin'ny aty sarakaty, any amin'ny fo, lalandrà, rà, sela madinga, any amin'ny colonne vertébrale, any amin'ny atoka, any amin'ny soroka, tonitaolana, vanitaolana tsirairay avy, any amin'ny maso, sofina, ativava, orina, naiza toerana misy aretina na ny amin'ny volo na ny amin'ny hoditra, na vai fery tsy mety maina, ninona karazany en contact amin'ireo tovireo Baiboly dia milaza fony mbola tsy ary fomba ahako, mbola tsy teraka akory dia efa voasoratra eo amin'ny bokinao ny tovako rehetra. Tompo androany
Vavaka izay Jesosy. Noho ny amin'ny herin'ny fiainana izay nohaninay tamin'ny nofinao sy ny ranao. Tsarovy izay eo am-bokon'ny fiainanao. Rotovanay tsirairay avy. Tompo, inoko fa mbola ilainao ty tempolo ty. Fantatro fa tsy mijoro izay hoe ilainao tahaka ny Eli ka ilaza. Sa iantso fahafatesana satria ilain'Andriamanitra. Nefa Andriamanitra nahita 7 hafa. Rezerveno azy. Tsy anao tahaka ny Eli izay ka anitsoka ny hafa eo anatrenao. Tompo, raha tsy anaiky azy zay dia vato ny antsoantso. Fa mbola mba atovy izay ho isa amin'ny mpanomponao. Sy trano izay. Mbola afaka hanohi-trano ny fanomponay. Vavahinao. Atoloran'i Jesosy mba anao ray manontolo mba hafany. Mahazo tombony amin'ny fisianao eto ambonin'ny tany. Amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara. Amin'ny fanatanterana ny sitrapony. Fa androany, isy fanasitranana ho an'izay manolo tena. Izay manolo tena tsara androany dia ho afahan'Andriamanitra. Ho atsangan'Andriamanitra, ho vatsian'Andriamanitra. Hanion'Andriamanitra ny voninahiny. Hangatao zany vavaka izany. Fiainako sisa Andriamanitra dia nipoko anao. Momba rehetra dia anaovako ny sitraponao. Ny fiainako izay rehetra mahakasika dia anao. Amboary Andriamanitra. Amboary androany. Halleluja. Misaotra Jesosy. Misaotra ny famindrapo androany maraina. Misaotra ny famelan-keloko androany maraina. Misaotra ny fanasitranana. Avafany amin'ny lanitra tanao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo. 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 Makasitra azy amin'ny fonao manontolo. Amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny ainao rehetra. Misaotra n'Andriamanitra, misaora n'Andriamanitra, misaora azy. Halleluja. Misaotra Jesosy. Mendrika ianao. Mandrakizay ny famindraponao. Voninahitra ny eo anao rehetra mandrakizay. Amen. Ady amen. Mitiafa mafy eo an'ny tompo mahazo toerana. Anao fanaritra tsika ho an'Andriamanitra sy filazana foy. Ahorinan'izay mbola mivavaka sika fa aza mbola misy miantsika aloha fa mbola misy intercession kely. Tain'i Jesosy daholo. Toy izao manarak'izao zany ny filazana latsinainy talata larobia sekoly ao amin'ny super U Analakely na shop U rihana faharoa latsinainy talata larobia manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 8 sasany. Latsinainy sekoly famana olana, talata sekoly fanasitranana ary larobia sekoly tokantrano. Averina latsinainy sy talata sy larobia ao amin'ny shop U Analakely rihana faharoa amin'ny 7 hatramin'ny 8 sasany. Dia ny zoma dia ohatra ny tamin'ny maly any raha tsy misy fiovana dia ao amin'ny trampokon'olona Analakely zoma fanotronana manomboka amin'ny 4 hatramin'ny 9 hariva eo eo. Dia Sabotsy Communion olazaina ihany angamba raha tsisy fiovana dia ao amin'ny trampokon'olona Analakely any manomboka amin'ny 7 maraina. Filazana mikasika ny croisade izay atao any Majunga amin'ny latsinainy 30 oktobra, talata 31 oktobra ary alarobia 1er novambra dia misy ilay croisade iarahantsika amin'ny fiangonana any Majunga, fitoriana filazantsara izay atao any Majunga izy io eo Amboro araka ny filazana maly dia manomboka amin'ny 4 manomboka amin'ny amroa azafady tompoko. Manomboka amroa le croisade any Majunga ataontsika eo Amboro dia misy ny fiomanana isa-tsampana no amin'izany mba ahafahantsika miaraka mikarakara sy mitrotro am-bavaka an'izany fotoana izany. Alleluia. Manasanao ahitsangana dia injiro maketo amin'ireto box reto ny tananao. Naotsika hiary vavaka ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zay. Misaotra noho ny amin'ny fotoana androany. Misaotra Jesosy ny amin'ny fahafahanay tonga teto niombona taminao. Misaotra noho ny amin'ny révélation. Misaotra noho ny amin'ny fanasoranareo izay tsy nankasitrahanao. Misaotra noho ny amin'ny fampiorenana ny toe-panahinay sy ny fiombonana aminao. Raha nanolotra ho anao zay ray amin'ny anaran'i Jesosy dia raiso izany ho anitra kasitrahana eo anatrehanao. Hitondra fanahin'olona marobe ho voatahiry hatramin'ny farany. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alléluia, mazoto toerana kely anao intercession tsika mingavany pasteur Saritra mba handray anjara ao anatin'ilay izy tompoko.
Ary ny fotoana anatanterantsika le dia samy manana eo amin'ny 10 minitra tsirairay avy eo amin'ny fanatanterana le sy tenin'Andriamanitra foy ampian'le vavaka tonga dia raikitra. Sivira re hoan'ny alohan'ny ataontsika tiritianao ao tompo reko ny feonao. Jesosy mitory fitiavana isan'andro. Tsika koa ndao hitory fitiavana amin'ny Jesosy isan'andro. Amen. Zany dia miomana ny pasteur sy rehetra. Alleluia. Anao ao tompo reko ny feonao, zay mitory ny fitiavana. Efa milatsanga ny fiomanao ao, anatonako anao tompo ataovy manakaiky anao sy ny azo fijalianao manakaiky zany na ny voana mivoatra isarako tompo ataovy manakaiky sy ny azo fijalianao manakaiky zany na ny voana mivoatra fa isarako mivoatra ka isarako mivoatra ka isarako. Miomana ny pasteur, izy atao ny pasteur tonga eto azafady manangatanana hoe manangatanana pasteur. Dia mahatonga dia miomana 5 minutes araka ny tenen'ny ray aman-dreny teo dia ny satsampana koa misy 5 minutes avy azafady dia ny sampana voalazo anatin'izany mazava ho azy izy atao moa zany ny sampana samy manonona zay mahatsiaro tena sampana ambassadeur chorale vidéo cantine technicien décoration musicien choré zay zay dia mba miomana avokoa ireo rehetra ireo to dia alefako ny dia vita eto Jauna 17 ny 14 hatramin'ny 120 maran'i Jesosy nefa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako fa ho an'izay mino ahako no ny teniny mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko ary izao koa aminao mba ho amintsika koa izy mba hinony izao tontolo izao fa ianao no naniraka. Amen. Anisany mampiavaka ny croisade izay ataontsika amin'ny farany volana dia tsy rallye de miracle, tsy hvkl fa irahana amin'ny fiombonan'ny fiangonana rehetra ao a Majunga. Ny toriny teny dia pasteur Rodolphe. Misy komite efa natsangana zareo any dia mety ho communiquena amintsika eo ihany fa hifandraisana amin'ilay sujet izay hoentsika mba ao anaty fiombonam-po no hiatrehana amin'ny fikarakarana an'io croisade atao eo am-bord eo. Zany hoe tsy ny ambassadeur rery no ampiditra olona amin'io fa ny dekona ny fiangonana rehetra miaraka amin'ny ambassadeur sy natehaka mafy tsara ho an'Andriamanitra. Ny Corée amin'io tototika mitady rahalahy Corée zay atsy
teo izy teo fa tsy io izy io dia ny kôre rehetra ny fiangonana tsy haiko raha ho atonona boro fa hafinaritra io fotoana io. Misy fandaminana koa resaka ampihira, resaka zavatra be deaibe dia hivavaka tsika mba ho fo tena misokatra anatina fiombonana. Amen. Aza raha tovavaka ao ary. Ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Angatahany eto anatrehanao ny fahataterahan'ny tenim-piombonana mba ho iray ihany tokoa ny rehetra nametrahanao vesatra amin'ny fahataterahan'ny io azy io na zay avy lavitra tahaka ny avy eto Antananarivo sy avy any province hafa sy ny fiangonana eo atoerana mandritry ny fotoana io ao anatina fifankatiavana vision anankiray mitory anao mametraka anao ho ivo ao anatin'ny fiaraha-mampiasa an'izay misy eo an-tanany tsiraray avy tsy ho tanteraka fotsiny ny asanao fa mba ho ankasitrahanao ny fanompona izay ataony tsiraray avy ary ho maro ny mpanota ho voavonjy sy ny olona izay manolo tena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Alleluia. Dia antsika mbola hitoy eo anatin'izany firaisampo sy firaisan-tsaina amin'ny iray tapo rehetra amin'ny Kristy izany dia fa ny marika toko fahatelo no vakitsika andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary niditra tao amin'ny sinagoga indray Jesosy ary nisy lehilahy anankiray maty tanana teo ary ny zataratra azy ny olona na hoe nijerijery nivandravandra azy ny olona na asitrana io sabato io Jesosy na tsy mba hiampangany azy. Dia hoy Jesosy tamin'ilay lehilahy maty tanana mitsangana etsy afovoany. Amen. Ten'Andriamanitra manokana izay tarian'Andriamanitra antsika hoe misy fotoantsika iran'Andriamanitra mandroso eo ampovoany mety mbola misy zavatra mila hitsin'Andriamanitra amintsika tsirairay avy fa zao le teny no inoana hoe matoana asena nandroso dia misy fanovana afaka tanteran'Andriamanitra eny am-pandehanana. Amen. Amin'io fotoana io ny zavatra azoko antoka dia zao hoe isika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ho vokatra ho fahavokaran'ny tenin'Andriamanitra izay renesintsika dia zanentsika tsirairay avy. Amen. Satria ny fampiraisana dia misy matoa ny zavatra anankiroa ampitambarina dia tsy mitovy izy izay. Ary ny fanekena ho an'i Jesosy no lasa lakôly manakambana manakona ny imperfection rehetra ary maneho ny voninahitr'Andriamanitra. Ndao tsika hivavaka mba ho ilay toetran'i Jesosy no hita amintsika tsirairay avy fa tsy hoe tsika tsirairay avy fa Jesosy mihitsy no hita à travers tsika tsirairay avy. Asanao tovavaka androany ray amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka izay mba tena ho ianao Andriamanitra no velona araka ny teny teo Andriamanitra hoe raha velona aho dia velona koa ianareo dia tonononay amin'ny anaranao Jesosy Kristy fa velona ao anatinay ianao Andriamanitra ary ekenay ny teny izay hoentinao Andriamanitra ahafahanay tonga voninahitry ny ranao ka ahafahan'ny olona rehetra nizaniza mahitanay dia mahatsiaro fa tsara ianao Andriamanitra tsy hoe mahatsiaro fa iza ny avariana iza ny avaria fa mahatsiaro fa tsara ianao Jesosy ary ianao no antony zavatra rehetra dia ianao no membonahitra Andriamanitra Jesosy tia lehilahy maty tanana ily ity rehefa naroso teo ampovoany dia izy ihany navelanao hoe ahinjiro amin'izay ny tananao tompo zahay mihitsy mila manana finiavana sy finoana fa izay teneninao dia tsy maintsy mitondra vokatra Andriamanitra matoa ianao maniraka mankamazo enga Jesosy dia efa vokatra le izy fa izay fotsiny andrasanao Andriamanitra hanana fo hifanitsy amin'ilay vokatra efa vonona amin'ny anaranao mpanjaka sy tompony tompo. Alleluia. Amen. Dao tsika hitehaka andrasantsika amin'ny pasteur hafa. Alleluia. Tsy pasteur Aja akory fa pasteur Sandratra aloha fa miakatra ihany izy rehefa avy eo. Ie. Ndao tsika hivavaka hoe Jesosy amin'io tena sujet anankiroa no entiko hoe mba tena ho feno an'i Kristy tsika tsirairay avy. Rehefa tena fenontsika dia mivoaka ho azy Kristy. Ny jiro tsy mila hoe fenoana jiro akory amin'ny toerana anankiray vao hazava fa mila jiro anankiray tena hoe mazava tsara fotsiny dia vao mirehatra iny jiro iny dia miala ny aizana. Faharoa fifantohana amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Be da be ny asa fanompoana hatrehana any ho an'izay mandeha sy ho an'izay tsy mandeha. Solotena ho an'izay tsy mandeha sy solotena ho an'izay mandeha. Be da be ny asa fanompoana hatrehana any. Dia ny tediavin'i Jesosy nefany tsy hoe tsika miazakazaka manompo, tsy hoe tsika ho any mazoenga fa tsika miombona amin'ny Jesosy ao anaty fotoam-panompoana sy amin'ny fotoana rehetrarehetra. Dia izay no dia avadika tsika vavaka hoe Jesosy aoka tena ho feno anao zay ary faharoa Jesosy aoka hanana fiombonana aminao zay tsy hifantoka amin'ny asa fa hifantoka aminao. Be da be ny activité any, be da be ny zavatra atao
fa sao de variantsika de latsaka le fiombonana, sao de misy fahasorenana kely de tsy mifantoka amin' Jesosy, tafasaraka amin' Jesosy, sao de manenjika taiminina de lasa adino Jesosy. Tsy ratsy akory ny fanenjehana taiminina, tsy ratsy ny fanaovana matianina amina zavatra anankiray, fa ny fiombonana amin' Jesosy zay ny tena takian' Jesosy. Ndaontsika hivavaka ray amin'ny anaran' Jesosy, vavaka izay ho anay tsirairay avy sy ho an'ny mpiantafika rehetrarehetra ary ny ekipa rehetrarehetra ny Mahazoenga Jesosy, mba tena ho feno anao amin'ny fotoana rehetrarehetra Jesosy, mba ianao no hivoaka amin'ny fotoana rehetrarehetra, ary mivavaka izay Jesosy eo ampiatrehana ny asa fanompoana sahady Jesosy, tsy hiezaka hanao zavatra tsara fa ho latsa-danja ny fiombonana aminao, fa amin'ny fotoana rehetra Jesosy dia tena hoe hifantoka aminao, hieno anao, ametraka anao olohany. Ao anatin'izany dia anana fiombonana feno aminao. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika hitehaka ho an'i Jesosy, andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra hafa. Alléluia. Ao amin'ny Efesianina toko 7 andininy fa Efesianina toko 7 andininy fa vetivety tompoko vetivety maritra kely zay ny anaran'i Jesosy. Andininy fa 4:20 sy fa 7:20. Ty moa zany arak'ilay voalaza teo hoe tsy hvkl no mikarakara fa tena fiombonana fiangonana amina raha neny tena any amin'ny 50 mahery ihany zany hoe amin'ny akolafiny maro tsika efa manana ny fitaizanantsika ato, efa manana ny fomba fijerintsika, dia ohatran'le ianao le ampidirinao anatina kilasy anankiray, ianao vaovao ohatra hoe mifindra tany amin'ny école anankiray dia hiditra ao amina kilasy anankiray, dia somary mety misy ny any anatinao any mety misy ny inona re zany, tsy ataoko hoe fiafahafahana, fa mety mieritreritra ianao hoe ahoana ary zany fandehan'ity zavatra ity, ahoana ny fiombonana, nefa rehefa tafahomana tsara tsika amin'ny sekolin'ny toetra sy ny sekolin'ny fiombonana amin'Andriamanitra dia mino fa andeha zany ny anaran'i Jesosy. Dia ao izy ny Efesianina toko 7 andininy fa 4:20 sy fa 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy, mba omeny anareo araka ny hareny voninahiny ny mba ho atanjahana fantatra amin'ny fanahy ny toe-panahinareo, mba hitoeran'ny Kristy ao am-ponareo amin'ny finoana ka hamaka sy orona mafy amin'ny fitiavana ianareo. Ndao tsika hivavaka ao anatin'izay fiombonana be dia be izay, fiombonana maro be izay, mba fo iray no hitan'ny tompo, fo iray izay ray tanjona, fo iray izay ray ao amin'ny fitiavana an' Jesosy, dia ho ray amin'ny fitiavana amin'ny rahalahy sy ny anabavy rehetra, hiarifarimbona sy ho ray tanjona ao amin'ny filazantsara no amin'ny fampitodiana ny olona ho any amin'ny Jesosy Kristy tompo. Amen. Asandrato izay vavaka ao izay. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy dia tianao tokoa ho iray tanteraka izay ao anatin'ny fitoriana, ao anatin'ny fampahafantarana anao na fampitodiana ny olona maro ho ao aminao irery ihany, tsy ho amin'ny fiangonana fa ho aminao tompo. Vavaka izay mba ho feno sy tanteraka ato anatinay tokoa, ary aharitra hiaina sy ampiaina ny toe-panahinao tokoa izay, fa tsy ny toetranay na ny fahatsapany nofinay na ny fahitanay na ny fahenonay, fa ny fitiavana avy aminao ho tanteraka ao anatin'ny tsirairay avy no hibaiko sy aneo ny voninahitra ao, ary ho voninahitra ao irery ihany mandritry ny fotoana rehetra izay iomanana, ary mandritry ny fotoana rehetra izay hitoriana anao ihany koa ho voninahitry ny anaranao. Dia misaotra indra tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tehaka mafipetsika ao an' Jesosy. Raisantsika ihany mpanompoana manaraka. Alléluia. Alléluia. Efesianina toko 4:20. Hozy ny ten'Andriamanitra amin'ny teny hoe fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-draha, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Alléluia. Ny asa fitoriana, ny asa fitoriana filazantsara dia ady ara-panahy, satria ny andrinan'izao tontolo izao dia miadiny ho azy ihany koa dia
ny fanjakan'Andriamanitra ihany koa dia mandroso ihany koa tsika mitolona sy miady miaraka amin'izay. Alleloia. Ny mpiatafika zay mampatonga antsika antsoina hoe mpiatafika dia ny mpiatafika ny commando tsy hoe rehefa ao anatin'ny ady vao mikotrana be fa ho raisy-potsiny izy rehefa raikitra ny ady. Tsy hoe rehefa iady mihitsy izy vao zay vao tena miazakazaka be na tena hoe mibatapoana any eny an-dalana mbola manomary sakanara sy ny karazany, fa rehefa mifanena amin'ilay fahavalo izy tonga dia raisy-potsiny raha vao zay satria ho reraka tanteraka izy. Ary ny fotoam-piombonantsika androany tsy hoe androany koa tsika vao hiomana, fifaniomana foantsika hatramin'izay. Alleloia. Ny sekoly, ny teny, ny sedra rehetrarehetra iainantsika dia fiomanantsika ho amin'ny fiazakazahana, ny fitorinan'ny tenin'Andriamanitra foana, ny filazantsara foana. Ny commando ihany koa dia mahay miaina sy misadapta aminazy trangan-javatra rehetra sy ny situation rehetrarehetra. Dia izay no mampatonga azy hoe ny commando dia homanina foana, mila matsilo saina be, mahiratra be, mahita vahaolana amin'ny fotoana fohy kely ao anatina trangan-javatra mety ho sarotra iaonana. Zay no mahatonga antsika tsara fiomanana foana ao anatin'ireny izay hiazakazahantsika isan'andro fanamboarana ny tenantsika, zay hoe tsy mitolona amin'ny nofosika fa amin'ny fanahy. Ary ny adversaire antsika voalohany dia ny tenantsika ihany dia tokony tena ho ara-panahintsika miatrika an'io fotoana zay ho ataontsika fotoana lehibe zay ho ataontsika any Mahajanga io. Ny vavaka ho ataontsika vavaka izay Jesosy mba tena olona ara-panahy tokoa hiatrehanay an'io fotoana io. Nofinay efa avela tanteraka fa ara-panahy no mandeha makany, tsy maheno voahitsaka intsony zay tsy maheno anoanana intsony zay tsy manana fimonomononana amin'inona na amin'inona zay fa miatrika ny asan'Andriamanitra ho amin'izay nanirahan'Andriamanitra azy. Ny commando tsy manaiky mibaiko nizaniza fa ny baikony izay lehibe naniraka azy ihany, mifantoka amin'ny objectif izay anirahany lehibe azy tsy mitodika vitsy, mitodika vanana, tsy mijery friperie, tsy mijery kiraro fa todika amin'ny asan'Andriamanitra. Alleloia. Ataontsika hivavaka tompoko vavaka izay Jesosy tena ho ara-panahy, tena ho ara-panahy, ho velona araka ny fanahinao, araka izay anirahanao anay, hifantoka amin'ny iraka izay anaovanao anirahanao anay. Raha amin'ny anaran'i Jesosy misaotra sy manome voninahitra tompalalo, misaotra ny amin'ny fanirahanao, misaotra fa ianao no nifidy anay fa tsy izay tokoa no mifidy anao, ary ianao no maniraka anay mba hamoza le vokatra ilainao Jesosy, dia le vokatra ny fiasan'ny fanahinao izay efa nampitoerinao ao anatinay zany Jesosy no angatanay mba tena ho velona, mba tena hivoaka amin'ny fotoana rehetra, na ety am-panomanana vao tsy miainga akory, miainga eny an-dalana, any ampiatrehana, any ampiarahana amin'ny olona rehetrarehetra, any ampifangaroan'ny hery rehetrarehetra izay irahanao rehetra Jesosy. Misaotra sy manome voninahitra anao zay Jesosy, aok'izay tena hifantoka amin'izay nanirahanao tokoa. Dia raha ny mandrakizay ny anaranao ho anao ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy. Alleloia. Amen. Hitehaka mafitsika an'izay andraisantsika ny mpampon'Andriamanitra manaraka. Alleluia. Ikorazady anankiray izay ataontsika na Mahajanga io dia araka ny teny tompo tamin'ny ray aman-dreny hoe le teo loha tsy nahafapohan'i Jesosy fa teno zavatra izay ahafapohan'i Jesosy tsika dia fiarahana amin'ny fiangonana. Voninahitra ho an'i Jesosy fa efa mandeha daholo zavatra rehetra, azo ny taratasy fa amin'ny fotoana sisa iarahantsika manompo. Amen. Fa izao ny ten'Andriamanitra izay akantsika sujet androany araka ny ten'Andriamanitra Matthieu 7:5-10. Fantatsika tsara fa ten'Andriamanitra izay voarenesintsika teo hoe teny Jesosy manao hoe ny mpiandrany be dia be ny ala hozy izy. Hany hoe hivavaka antsika mba io zavatra io hiatomboka araka ny sitrapon'Andriamanitra ary mifarana hatramin'ny fankasin'Andriamanitra mandrapahatonga ny Jesosy any amin'ny ranon'ny lanitra. Matthieu 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe tsy mahazo manao izay tiako amin'ny ay va aho, ratsy va masonao satria tsara aho. Amen. Vavaka antsika androany mba anana maso tsara daholo fiangonana itsika koa. Amen. Fa natonga ao ny olona rehefa ratsy ny maso tsy voatery le zavarakasy tadiavan'Andriamanitra miseho ao, fa anana tsara maso sy le tsara maso loka rehefa avy eo fa manana maso tsara ohatra ny mason'i Jesosy.
amen. Ivavaka antsika amin'ny teny aty mba hitovy ny fomba fijeriny fiangonana rehetra sy tsika any Amazonga, amen. Ho anababo amahajanga ho an'i Kristy. Ahatonga an'i Kristy tena hoe hipetraka eo amin'ny sitrapondriamanitra araka amin'ny plan'Andriamanitra ho tapan'Andriamanitra. Asan'ady avaka antsika amin'ny Jesosy Tompo. Raha eo misaora tompo fa mbola fitiavanao mahajanga tompo nandranonao anay fiangonana sy izay eo any Amazonga. Misaora koa tompo mbola nandranonao izay hvkl-mission tompo ho any. Ary eto izay tompo dia mitondra mbavaka izay tompo ny amin'ny fomba fijery. Nanambarinao Matthieu 7:10 fa raha tsy maso dia tsy tianao izy ny teninao. Vavaka izay tompo masinay mba hiesitra ny salobina masinay mba hanana fomba fijery ny Kristy zay. Hijery ny fomba fijerinao zay tompo ary ny fijerinao ny tsara indrindra tompo. Ho izany velona ao anatin'ny fiangonana tsiraray, velona ao anatinay. Ohatinay tompo masonay hvkl-mission tompo amin'ny teny aty hanana zany fomba fijery zany. Misaora Jesosy ho anao fakasamana izay. Alléluia. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Tehaka antsika ho an'i Jesosy. Alléluia. Asa 18:9-10. Ny tenin'i Jesosy tamin'ny Paoly izy io fa soloa ianaranao le Paoly. Hozy ny baiboly amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary ny tompo ny teny tamin'ny rivo tamin'ny fahitana no ny alina ka nanao hoe aza matahotra fa mitenena ihany ka aza mangina. Fa zao momba anao ary tsy hisy olona hiazona anao anisy ratsy anao fa manana olona maro amin'ity tanàna ity. Amen. Izay ny tenin'i Jesosy tamintsika. Manana olona Jesosy eto Antananarivo, manana olona izy any Atsirabe, manana olona izy any Majunga, manana olona izy partout izay tsy voateniko tao. Fa raha andeha tsika mitezitsika ho olona io. Raha andeha hanao croisade tsika dia toetra no entintsika any. Hitondra toetra tsika any Majunga fa tsy hitondra tsika le mahazatra tsika. Mety aza impressionné ny zavatra mety hita amin'ny maso, mety mbola betsaka ny zavatra mitranga, mety mbola betsaka ny zavatra mbola tsy réglé na fanomanana. Mety ianao mety le ramatoa hatrany mety mbola manaintaina be raha ho aiza koa ianao. Rehefa mbola tsy mety aloha izy dia maneke mijanona, mbola tsy mandeha zany ianao aloha. Toetra no entina manompo, toetra no entina amin'ity croisade ty. Dia tena hoe ninninna zavatra mandalo aza impressionné ny zava-misy. Fa ny asa tsy atsika. Misy tompony ny asa, izy ny tompony ny asa. An Jesosy ny asa, aza impressionné ny misy, aza impressionné ny tsisy. Fa ny misy foana, ny tsisy foana, problème misy foana. Andao hitondra toetra fotsiny dia ampy an'Andriamanitra. Toetra fotsiny no entina, toe-panaraka an'Andriamanitra fotsiny dia satisfait Jesosy. Izay ny objectif atsika. Dia anatra vavaka tsika. Hiteny amin'ny Jesosy, Jesosy raha hanompo zay, raha andeha zay, tena ho le toetra ampitsika anao. Tsy zahay le mangidy any anaty olona. Mety misy olona nge tena mafy loha. Misy olona raha kopaka izy any amin'ny croisade nge mamo. Dia misy fotoanareo ohatry ny atosana zay. Dia misy fotoanareo ohatry ny tena misy fotoana zany. Maso reny dia zay le izy hoe aza impressionné ny zava-misy. Zavatra mandalo reny. Toetra fotsiny. Dia andao tsika hivavaka Jesosy ninninna hitranga, ninninna ho hita, ninninna hisy dia izay hijoro foana. Hijoro foana zay. Sandratra hivavaka zay. Raha amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka zay. Raha naniraka anay ianao Jesosy andeha ho any Majunga, 2e édition dia tena mivavaka zay. Toetra Jesosy, le toe-panahy mahafaly anao, le toe-panahy le araka ny sitraponao, le mampitsika anao Jesosy no ataonay no entinay ihany. Tena ajanonay le toetra maha-olombelona fa ny toe-panahy araka anao Jesosy no entinay manompo. Fanekena, fitiavana, fiadanana, fanaova-tsofa amin'ny raha-panahy. Ny toetranao Jesosy no entinay fa tsy ny toetranay. Satria zay no ahitanao, zay ihany no ahafantaranao anay. Tsy ny ataonay Jesosy, tsy izay teneninay fa ny toetra izay asehonay, ny toetra ho entinay isan'andro, eny am-panompona, eny am-pitoriana, zay Jesosy no entinay ho anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Fahamirapa amin'ny anaran'i Jesosy. Jerentsika amin'ny Tesaloniana voalohany 5:17 hoe mivavaka aza mitsara. Dia mety misy mametraka fanontaniana hoe tsy anao ninina fa tsy vavaka ve? Afaka mivavaka foana ianao amin'izay ataonao rehetrarehetra. Afaka mivavaka ianao na mikipy, na mihiratra, na nangampo, na miteny moro, na miantsoantso, na mivavaka amin'ny fanahy. Fa tian'Andriamanitra tsy ho fotoana ilay izy fa ho fiainana ilay vavaka. Aleluia.
satria maninona ny vavaka dia fifampiresana ifanaovana amin'Andriamanitra sy ny olona. Tsy hoe mitondra lisitra ianao dia izay. Miresaka amintsika amin'ny alalan'ny teny Andriamanitra, isika koa miresaka amin'Andriamanitra eo amin'izay vavaka mikasika izay voasoratra ao amin'ny teniny. Noho izany tokony fiainanao izany ny vavaka. Izany no antony ilana ny famakiana Baiboly, satria mahafinaritra an'Andriamanitra mahay ny zanany mamerina izay noteneniny. Baka anao ilay miteraka dia manomboka miantso mamerina zavatra tenenao dia valinao hoe manomboka mitely ilay zaza dia ohatran'izany keo Andriamanitra. Andaontsika hangataka. Ny iraisan'ireo fiangonana maro isan-karazany ireo dia vavaka. Dénomination samihafa fa vavaka. Andaontsika hangataka fiainam-bavaka mba hametraka ny zavatra rehetra ao amin'ny vavaka. Ny vavaka no mahatonga ny fiombonana amin'i Jesosy tsy ho tapaka. Dia atao fiainana ilay izy. Fa tsy hoe tonga fotoana zoma amin'ny 4 la sabotsy amin'ny 7 dia fotoana fa atao fiainanao ilay izy. Dia mangatana amin'i Jesosy hoe atao anatinay Jesosy izany fiainam-bavaka. Jesosy ne modely indrindra. Tsy maika Jesosy hanao ny asa fa mamaika anazy vavaka. Ary tadio na efa tonga ny fitsarany ihany Jesosy eo kavanana iray izy mbola manao mifona ho antsika mihitsy. Mbola mitoy ihany ny asam-bavaka nataon'i Jesosy mandrapiditsika ny vavakantsika. Raha ny tsara indrindra amenaran'i Jesosy misotranao izay tompo amin'izany teny izany mivavaka aza mitsandra. Tianay Jesosy tsy ho fotoam-bavaka no ataonay fa fiainam-bavaka amin'izay ataonay rehetra Jesosy dia tianay Jesosy hisy vavaka ahitahirika ho amin'ny vavaka izay tahaka Daniel Jesosy dia na dia premier ministre tamin'ny firenena tany amin'ny Nebukadnezara izy dia intelo isan'andro izy mivavaka. Noho izany Jesosy tsy manana antony izay alana tsiny amin'izany fa ataovy ato anatinay izany esprit de prière izany ahafahanay miaina toy ny rivotra iainana ny vavaka. Ankasitrahana fenanao ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Loteka mafibeo an'i Jesosy. Alléluia. Korintianina faharoa toko 5:5-7. Amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fitiavan'i Kristy no maniry anay. Amen. Hivavakatsika amin'izao fotoana izao mba tena hoe ny fitiavan'i Kristy maniry antsika. Jesosy rehefa tonga teto ambony tany izy dia ny fitiavana no naniry anazy. Dia tsy hoe manao an'io asa io tsika satria misy zavatra antenantsika amin'Andriamanitra na hoe miandry valim-bavaka tsika. Fa tena hoe fitiavana no maniry antsika satria misy mahatoro fo azy na dia misy maty hatsangana koa ny amen. Dia andaontsika hivavaka amin'izao fotoana izao hoe Jesosy taovy batisan'ny fitiavanao izay mba fitiavana no andehananay ihany. Satria rehefa fitiavana no andehanantsika ihany dia tsy ho tafitohantsika ny amin'ny zavatra mety hoe tsy mifanaraka amin'izay niomananao. Dia hivavakatsika amin'izao fotoana izao. Raha amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka izay Jesosy taovy batisan'ny fitiavanao izay. Aoka Jesosy tena hoe zany ny moteur manositra anay Jesosy. Dia paranay eto Jesosy tsy hoe nisy nanasy zay, tsy hoe nisy niteny zay fa ny fitiavanao Jesosy no manositra anay Jesosy ka tonga anay ho fatsona Jesosy ahafahanao maneho ny fahatsaranao ahatonga ny hafa ho voataonao ambalanao. Ataovy batisan'ny fitiavanao ny tsirairay avy Jesosy mba hanana ny maso-pitiavana, ho feno fandeferana, ho feno vokatry ny fanahy. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, tovy aty anatinay ny fonena fofeny fitiavana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tay Jesosy daholo. Josoatako faharoa ka ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ara-bola tsy natory izy roa lahy dia niakatra nakao aminy tao an-tapitrano ravehivavy ka nanao taminy hoe fantatro fa efa nomeny Jehovah anareo ny tany ary efa latsaka aminay ny fahatahorana anareo sady efa ketraka ny mponina rehetra amin'ny tany no nitahotra anareo. Amen. Nitadidiko aloha izay natrehako korazady fahavalo tany Majunga ty hoatrehantsika ty. Fa ny zavatra nalasa ny saiko hoe tamin'izay izay nahatsiaro fa olona folona foana tonga teo hatramin'izay. Kanefa isaky ny tongotsika dia misy olona vaovao eto Jesosy foana. Misy olona kasihan'Andriamanitra foana isaky ny korazady isaky ny mandeha. Ary tiandray mandeha ty tena za tena mino an'izao hoe hiasa Andriamanitra tsy takatry ny saina.
satria ozy izy ten'Andriamanitra te hoe fa azo korory daholo zao fanjakan'ny elo. Alleloia. Efa azo korory daholo zao ny any mahajanga hoe tena ambabo olona Jesosy amin'ny fotoana io. Ary ny secret tena voahan'le secret dia olona anankiray tsy takatra saina, satria zao hoe ay ny secret an'le tanàna ray manontolo tao Jeriko tany an-tanana vehivavy janga anankiray, fa io ny nampafantatra hoe tokava amin'izay nareo. Ny an'rahan'i Jesosy antsika zany tena zao, any amin'izay olona tena hoe tena mbola tsy ao anatin'ny valan'Andriamanitra mihitsy, dia tena reny nomen'Andriamanitra amin'izay secret fa babo ny tanàna. Za mino fa hiasa Andriamanitra mitidra mitoraka ity ambabo amin'ny Masanga ray manontolo. Tsika nisany mahafantatra aiza tena misy foibe ny musulman eto Madagasikara any mahajanga, fa matoa sain'i Jesosy miverina foana misy zavatra tian'Andriamanitra mihitsy ho atao any, dia tena zay ny an'rahany atsika miverina any. Dia ndao hivavaka tsika hiaraka iombona hoe Jesosy tena taterao, tena hitranga amin'izay zany vokatra zany hoe tena hiasa Andriamanitra, dia tena ho azo korory tanteraka mihitsy ny tanàna hoe babon'i Jesosy, dia tena hoe tena io fotoana io tena araka ny ambaran'ny ten'Andriamanitra hoe tena didiny Jehova ho ny fitahina ozy izy rehefa mifankatia ny prala, dia tena miara-miombona, dia io fotoana io tena hiasan'Andriamanitra amin'izany dinga zany. Ndao sandratsika izay vavaka izay mba ho fahamarinana ho tanteraka any mahajanga, tena ho didin'Andriamanitra eo ny fitahiny, ary tena hoe tena ambabo ny tanàna ray manontolo Jesosy. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka izay eo anatin'ity fotoana ny croisade nandrahanao ndray ho any mahajanga ity. Be zay efa nataonao hatramin'izay nefa mbola tsy mety afa-po ianao Andriamanitra, fa mino zay fa ty fotoana ity kosa hiasa ianao amin'ny fomba rehetra mihitsy ambabo ny tanàna ray manontolo ho anao voninahitry ny naranao. Miasa mahery Andriamanitra tamin'izay dingana mbola tsy nahitana ianao hatramin'izay, tamin'izay vokatra mbola tsy nitranga hatramin'izay. Amin'ny fotoana io aoka tena ho tanteraka ny fahamarinan'ny teninao tokoa, dia tena didinao eo ny fitahina, satria miara-miombona ny fiangonana rehetrarehetra miray fo miara-miezaka tanteraka zany tena fiombona-po amin'ny famonjem-panao an'izany tanàna izany. Miseho ianao Andriamanitra ary miasa mahery voninahitry ny naranao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tehaka mafitsika ao any tompo. Tahin Jesosy tompoko, tsika efa nandray ny tsara indrindra avy amin'Andriamanitra, ary efa mihoatra ny nataonao atsika, dia amin'ity nefa tsika omen'Andriamanitra opportunité indray hoe mba ho valim-bavaka Jesosy, satria araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 7:20-20 manao hoe nefa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako, fa ho an'izay mino akoho no ny teniny, mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko, ary izao koa ao aminao mba ho ao amintsika koa izy, mba hinono izao tontolo izao fa ianao no naniraka. Amen. Dia vavaka tiako asandratra hoe aleotsika tena hoe le tena mampifaly an Jesosy, satria ozy izy Jesosy ao amin'ny Jaona 7:20-5:20 manao hoe koa raha izao tompo sy mpampianatra aza nanasa ny tongotrareo, ianareo kosa mba tokony hifanasa tongotra. Fianarana no nomeko anareo mba anaovanareo arak'izay nataoko taminareo. Amen. Raha tonga any zany tsika tsy hoe organisateur dia hoe tsika no impose ninninna, fa tonga tsika anasa tongotry ny rehetrarehetra mba tahaka an'i Jesosy, mba hidiran'izy ireo any amin'ny fanjakan'ny tompoko. Ary ny tena objectif atsika koa dia tena hoe ampifaly an Jesosy, ho valim-bavaka an Jesosy, dia tena hoe afa-po izy. Dia ao anatin'izay dia misy toe-po ao amin'ny Korintiana 2:20 amin'ny anaran'i Jesosy, ka manao hoe fa matahotra aho fandrao rehefa tonga aho, dia ahitanareo ho toy izay tsy tiako, ary ho hitanareo aho ho toy izay tsy tianareo. Fandrao hisy fifandirana, fialonana, fiafinafonana, fifampiandaniana, fanaratsiana, fibitsibitsihana, fiebebona, fikotranana.
aoka zany tsy voatery iraisaina amintsika daholo ny olona rehetra fa aoka tsika hitoetra foana tahaka an Jesosy hoe manasa tongotra maneo an Jesosy ho fianarana fa tsy itsika ny mihevitra ny tenantsika hoe mihoatra noho ny hafa ka hibitsibitsika na hoe hanavakava-tena fa hampiditra ny hafa hiara hivavaka tsika. Ray masina tsara indrindra kanay aminaran'i Jesosy mankasitraka feno anao zay Jesosy satria mba omenao opportunité zay Jesosy mba hamaly vavaka anao, mangataka zay Jesosy mba tsy mba tena hoe ahafapo anao ny zavatra ataonay Jesosy malala, ifanasa tongotra zay Jesosy hifanompo anetry tena Jesosy malala, aneo anao zay Jesosy amin'ny fanetretena fa kosa tsy hihevitena ho zavatra na ho mihoatra noho ny sasany Jesosy malala. Ary aoka tsy hisy Jesosy ny hoe bitsibitsika na hoe kritika ny hafa raha ohatra ka tsy manana ny fahatakaranay izy satria na zay arake Jesosy dia tsinitsinina fa ianao Jesosy ny omba sy anotrinay tena mila anao zay fa nay masina hitarika anay amin'ny zavatra rehetra zay ataonay. Aoka Jesosy tena tsy hisy ny fifampimenomenomana sy ny fifampimonomonomana Jesosy mankasitraka feno anao zay dia rainay mandrakizay ny anaranao. Amen. Alleluia. Atao amin'ny Matthieu 7:20 ny 9:7 dia hoy ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Jodasy ilay namadika azy raha nahita fa noelohan'i Jesosy dia nanenina ka namerina ny sekely volafotsy 30 tamin'ny lohan'ny mpisorona sy ny loholona. Amen. Teto nisy efa nataon'i Jodasy tamin'ny fony ilay famadiana an'i Jesosy kanefa tsy nampoziny ny zavatra nitranga dia hoy izy ny Baiboly hoe nanenina izy. Nandray tsika any ampanaovana ny asan'Andriamanitra ataontsika mihitsy izay tiantsika atao fa rehefa avy eo tsika manenina dia mivavaka tiako angatahana dia izao hoe andaontsika tena angataka amin'i Jesosy hoe azavela hitondra nenina rehefa mody fa aleo tena mba fifaliana no entina. Jereo tsara Jodasy fa tena hoe naveriny tsy nahitany tombony akory, naveriny sezany tany an-danitra hatramin'ny famadihana nataony an'i Jesosy. Izany hoe ny olona anankiray rehefa eo am-panaovana zavatra dia ohatrany tsy tonga saina izany fa misisika izy manao zavatra ataony, misisika izy miteny izay tiany tenenina, misisika izy manao zavatra be dia be kanefany rehefa avy eo manenina. Dia matoa nomen'Andriamanitra tombontsoa hoe averin'Andriamanitra indray ilay kroazady dia aza raisina fotsiny hoe ho an'ny masanga io fitiavan'Andriamanitra an'io fa ataovy mihitsy hoe fitiavan'Andriamanitra anahy mba tena hamerenako any tsara indrindra indray ho an'i Jesosy. Mety hoe ianao ilay tsy mandeha fa mety tsy dia mivavaka ianao ohatra tamin'ny fotoana izany dia ampitombo ny fotoana mivavaka Jesosy tamin'iny tamin'ilay kroazady tamin'ny voaloha tena tsy dia mivavaka fa amin'ity kosa Jesosy tena hivavaka mba tsy ho tonga nenina. Dia ndaontsika tena hivavaka eo anatren'Andriamanitra androany hoe Jesosy ataovy hitondra fifaliana ho anao sy hitondra fifaliana ho anahy ny andehanako anaovako ny asanao dia asan-drato ary mivavakantsika. Ray masina tsara indrindra sy any an-danitra misaotra Jesosy satria mbola menao fotoana izay mbola afaka hanolotra an'izany fanompoana ny mahajangy izany indray amin'ireo fotoana efa voatendry ireo. Vavaka izay Jesosy oka tsy hitondra nenina na andeha anao foana izay zavatra tianay izay eo amin'ny fanompoana izay ataonay manoloana ny fanompoana izay ametrahanao anay Jesosy dia oka tena tsapa-teny izay hoe tena araka ny sitraponao mandeha araka ny programanao fa oka rehefa mody izay Jesosy dia aza vela hitondra nenina na hitondra fatiantoka na hitondra tena hoe alahelo be fa oka tena hiara hizara fifaliana aminao Jesosy. Izany tompony angatahanay eto anatrehanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Thank Jesosy daholo tompoka. Galatiana 5:5 andininy 7:12. Haintsika rehetra manao hoe fa efa natsoina ho amin'ny fahafahana ianareo rahalahy. Fahafahana no andehanantsika araka ny efa zarain'ny ray aman-dreny tamintsika dia hoe misy fanitsiana ny kroazady natao voalohany dia izy amin'ny fanitsiana efa mandeha zao dia nofoanana ny anarana hvkl, nofoanana ny anarana ralia.
tsika koa ndao tsika tsy ho tereny zay anaran'izay hoe zay hvkl tonga any na zay mpanao ralia tonga any papa rehefa tena nanaiky ny foanana zany fa ndao tsika iray fo ao anatin'izay zavatra zay hoe ny anaran'i Jesosy no entina ndao tsika iray fo ao anatin'izay hoe tena hoe Jesosy no isy ao disponible tsika amin'ny zavatra rehetrarehetra tsy dongontsony hoe asa fanompona ity fa azy ahitiky dirana na ohatr'izao tena tsarako mitena zany satria nisy zany tao anatin'ny fiarahana manompo mipasitoetra tena naneo tany fa izy ny nandraiky fa nanadio dia ndao tsika tena hoe tsika tsiraray avy mihitsy no hoan'ny mesihatra ao anatin'ny fotsika voalohany indrindra hoe tena hoe ho Andriamanitra no atolotsika ho an'Andriamanitra ny fotoana zay ny tena marina tsy atolotsika akory hoe ho an'ny fiangonana ho an'iza na ho an'iza na ho an'iza fiangonana miara-miasa any fa Jesosy no mentsika voalohany hoe tompo io raiso ny fotoana ho anao dia nao na iseo dia nao no tompony sehatra fa zay rehetrarehetra miara-miasa miara-miasa takona daholo ao ambadiky ny azo fijaliana dia ianao no iseo dia tsika hivavaka ao anatin'izany Jesosy hoe raiso anao tanteraka ny fotoana raiso anao tanteraka ny sehatra misaotra tompony amin'ny tena hoe fahafahanay tena hoe voafidy misaotra tompony amin'ny fahafahanay tena hoe manana fo disponible ho anao tompo zay fo disponible zay fotsiny no entinay fa ianao no mampanao an'izay tianao atao ianao no maniry anay amin'izay aniranao anay tompo ankehitriny zay tena foananay no momba anay manontolo foananay mety hoe mahavoatendry anay makany ampanjaka mba tsy ho takon'izay Jesosy mba tsy hoe zay no tazana Jesosy fa tena hoe ianao no aka iseo tompo zay tsy mahay manao na inona fa raha tsy ianao mihitsy ny tompon'ny asa Jesosy raha tsy ianao tompon'ny asa no mahatanteraka dia tsy mahay fa na inona zay amin'izao fotoana zao sahady Jesosy dia tena tonononay disponibilité ho ampiasainao tsy hoe rehefa tonga zay vao disponible Jesosy fa ety sahady zay fa disponible ho an'izay ampanaovina ho anay ary tena hoe ianao no aka iseo zahay ho takona tanteraka ho voninahitry ny anaranao rery any amin'ny anaran'i Jesosy amen. Tain'i Jesosy daholo tompoko ndao tsika hitondram-bavaka ho an'ny climat any Majunga mandritra ny halia mba tsy hafana be tsisy orana mba ho ataon'i Jesosy climat mety tsara ho an'ny olona rehetra asandrato mivavaka tsika Alleluia, tahin'i Jesosy tompoko dia ny vavaka sandratritsika manaraka dia vavaka ho an'ny faharetatsika mba hanana an'ilay hanana faharetana ao anatin'ny fizahan-toetra indrindraindrindra satria amin'ireny fotoana ilay anaty croisade na hoe anaty hoe lazaina hoe azo teneny ireny hoe fitokanana amin'ny fandrosoana ra-panahintsika tsirairay avy dia mba tena hoe hanana faharetantsika matetika anatin'ireny le toetra foana no tena ciblen'ny devoly dia ao anatin'izay tsika le hivavaka mba tena hanana le faharetana anaty fizahan-toetra mba hanana le finoana foantsika hoe na inona zavatra mitranga na inona zavatra aseho an-devoly na inona zavatra ataon'ny devoly mandritra ny fotoana any dia hoe atoky an'Andriamanitra foana amin'ny fotoana rehetra tena hoe hitombo anatin'ny finoana an'Andriamanitra indrindraindrindra satria zay ny antony Jesosy ny antony dia tena hoe hanana faharetana foana amin'ny fotoana rehetra zany amin'ny asa izay atao ao amin'ny Jakoba toko voalohany ao andininy 7 misy an'izao teny izao manao amin'ny anaran'i Jesosy hoe satria fantatrareo fa ny fizahan-toetra ny finoanareo izy dia mahatonga faharetana amen dia tena hoe zay hoe tsy maintsy isy foana ilay fizahan-toetra n'aiza n'aiza dia
dia mba ahafahantsika misurpasse an'izay a dia angataka amin'Andriamanitra tsika mba tena hanana faharetanao aminy a mba hitombo foana le communion miaraka aminy a mba tena hoe hoana re zany tenenako an'izany mba tena hoe androso foana ara-panahytsika tsirairay avy dia andao asandratritsika raha mivavakintsika tompoko raha i amin'ny anaranao Jesosy a mbola mankasitraka foana ny amin'ny opportunité omenao anay Andriamanitra tena hoe aoka Jesosy tena hanana le faharetanao aminao zahay amin'ny fotoana rehetra tompo satria fantatray Jesosy fa devoly tena misisika foana anao ny maximum mba tsy hahafahanay ho tonga any amin'le fahombiazana efa homaninao anay dia amin'ny anaranao Andriamanitra tena tononay a tena hoe hitombo ny faharetanay Jesosy a mba hahafahanay ho tonga any amin'ny destiné efa nomaninao anay dia amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany dia misaotra Jesosy eo amen dia atanantsika ho an'i Jesosy andraisana ampanompoandra andaontsika hivavaka mba tena hoe araka ny tenin'Andriamanitra izay nataontsika teo matetika sy napetraka ny tompo tao amin'ny mpanompony a fiainana le izy fa tsy fotoana tsy andro foana tsika hoe matetika rehefa misy zavatra organisena na amin'ny fiainantsika andavanandro dia manana fanomanana be tsika fa andaontsika angataka hoe diny izao izay fiainan'izay a dia aoka Jesosy tena hoe manomboko izao zay a anana an'izay toetra izay anomana ny tompo izany hoe dininy ety Antananarivo aloha amin'ny tombonandro izay omen'Andriamanitra antsika fotoana izay omen'Andriamanitra antsika dia anatanterantsika an'izay zavatra izay mba amin'ny fotoana izay hatongavany ralia na amin'ny fotoana rehetra izay anomanan'ny tompo antsika dia ho fruit velontsika tonga dia ampiseho an'ilay toetra ampiseho an'ilay zavatra izay takian'Andriamanitra amintsika manjary lasa esorintsika atao anatsika le hoe isaky ny anomana zavatra ihany tsika vao tena anomanomana zany hoe ohatrany araka ny tenin' Jesosy hoe izy dia rehefa tonga izy a dia tonga tena hoe tampoka ny fiaviany dia tokony miomana foana tsika amin'izay fotoana izay dia tsy hoe raha li ihany nomanantsika fa nao anaty tokantranontsika ara amin'izay zavatra asehon'ny tompo antsika na dia rehefa avy eo fotsiny ara hiala eto amin'ity toeran'ity tsika dia manana zavatra ny tompo anomana antsika ary hiatrika an'izay andro rehtsika dia mba tena hoe angatakitsika hoe homano izay Jesosy homano izay a tena mba ho vokatra araka ny sitraponao a tena hoe manaiky eo ampiasainao a amin'ny fotoana rehetra raha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona masina mandrakizay Jesosy a raiso momba anay rehetra manontolo tompo tsy amin'ny fotoana rehetra Jesosy malala dia tena hoe aok'izay ho vonona ny amin'ny ora sekondra minitra Jesosy malala ny amin'ny tombonandro rehetra izay omena hainao marina fa nasehonao sy namenao ny fotoana izay hahafanay manompo tompo ny amin'ny fotoana izay ihany mangenga Jesosy malala fa tianao zay Jesosy malala amin'ny fiainanay rehetra amin'ny fotoana rehetra izay omenao anay rehetra Jesosy dia hiomana ahatanteraka ary indrindrindrindra hiainanao sy anao izay sitraponao tompo raiso ny momba anay rehetra manontolo tompo ho ampiasainao tena hoe hifaly ianao dinizao Jesosy malala amin'ny fotoana rehetra mba tena hoe antanteraka an'izany irakao zay zany Jesosy mba tsy ho diso fanirana zay Jesosy amin'ny fotoana rehetra tompo amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany amen. Alléluia. Romanina 15:6 aminaran'i Jesosy mba ho sanay iray sy vava iray no iarahanareo mankalaza an'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika andaontsika hivavaka androany mba tena hanasaina mora manaiky dia mora tarihana koa dia hivavaka koa tsika mba tena hoe iraisaina amin'ilay olona any tsy hoe izay tiantsika ihany fa misy direktiva milatsaka dia mora anaiky ny ao anatintsika hoe izay zany dia izay no tiany Jesosy dia izay no ataontsika fa tsy hoe rehefa tsy hanina dia za tsy hanao na hoe rehefa dia asandra-tony vavakao rainay tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy favaka izay Jesosy androany mba hanana fo manaiky izay Jesosy amin'izay direktiva rehetra izay omenao mpanomponao hitarika anay any amin'ny croisade Jesosy aoka tsy izay Jesosy ny hitsipaka amin'izay tianao atao Jesosy fa tena hoe anaiky izay fitarihanao izay fanay masina amin'ny fotoana rehetra mandritra le 3 jours Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany misaotra Jesosy eo amen amen. Dia akamafitsika ao Jesosy izy ny sampana mbola tsy nandefa solo tena azafady tompoko hoe ambassadeur, musicien, décoration, cantine.
manangatana tolo le solotena rany hoe déco, ambassadeur, technique, izy mbola tsy ao, musicien, iaina. Zay, cantine, to de cantine arany e. Mila vavaka mantsy ny cantine. Areko mihitsy zany tena mila. Tainy Jesosy daholo tompoko. Ndao antsika vavaka mba tena hoe fiombonana amin'ny Jesosy hatrany amin'izay rehetra atao. Dia vavaka tsika mba tena isy ny fiarovan'Andriamanitra amin'ny fitaovana rehetrarehetra. Na le mandeha mankaty na miverina na mandritry ny fotoana dia asandrato ny vavakao. Raha amin'ny anaran'i Jesosy vavaka izay Jesosy mba tena isy fiombonana tanteraka aminao izay tsirairay avy. Dia vavaka kosa Jesosy mba tena isy fiarovanao ny fiara rehetrarehetra ho amin'ny mitondra ny mpiara-manompo, mitondra ny fitaovana dia na mandroso na miverina dia tena hoe Jesosy amin'ny fiarovanao tsarovo Jesosy ny mpiara-manompo tsirairay avy, tsarovo ny fitaovana mandritra ny fotoana ihany koa ny amin'ny fiakaran'ny courant sy ny fidinan'ny courant Jesosy dia tena stable rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Pisy tompoka vavakantsika ho amin'ny fotsika mba tena nana le toe-po mifanompontsika araka fanomezam-pahasoavana izay menantsika dia mifanompo amin'ny fitiavana le izy araka ny Petera toko voalohany toko efatra andininy fafito ka hatramin'ny fafolo manao hoe efa tompotra ozy izy ny fotoana dia tena hoe mahonena tena fivavahana dia mihoatra ny zavatra rehetra ozy izy fakatiava tsara dia mifanopozy izy arak'izay fanomezam-pahasoavana izay menanareo dia efa nanao ny grand rallye tsika tamin'ny farany teo dia matoa tsika verin'i Jesosy dia nisy toe-po mbola tsy araka ny tsy mbola nahafapo an'i Jesosy tao nataontsika tsirairay tao anatin'ilay izy dia anisan'izany tena anay matsapa an'izany satria be dia be zavatra lalovina tao anatin'ilay izy dia fotoana zao anitsiana sy amezana tsara indrindra ho an'i Jesosy amin'ilay hoe mifanompo amin'ny fitiavana vavakantsika. Raha amin'ny anaran'i Jesosy entanentana trehanao tompo ny fonay sy ny toe-ponay tena ho marina aminay Jesosy fa tena hoe hifanompo zay amin'ny fitiavana araka ny fanomezam-pahasoavana menao tsy hoe fanompo fotsiny zay tsy hoe hanompo fotsiny zay tsy olona amin'izay Jesosy fa tena arak'ilay tianao mihitsy Jesosy hoe amin'ny fitiavana tsara mifankaty tsara amin'ny zavatra rehetra na amin'izay fampitenenana na fampizarana na fametrahana fandaminana zavatra rehetra dia anao zany ampitiavana zay dia tena andray ampitiavana izara ampitiavana ihany koa amin'ny zavatra rehetra sy amin'ny ataonay rehetra dia voninahitra naranao tompo aoko tanteraka mihoatra izany koa fiombonanay rehetra meloa mandritra aoriana fotoana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia, tahin Jesosy daholo tompoko. Ndao tsika hitsangana hanandratra an'ity tonom-bavaka anankiray ity. Ny Efesiana toko 5 andininy 5 sy ny 5 dia vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ianareo mpanompo manekeny tomponareo araka ny nofo amin'ny fatahorana sy ny fangovitana amin'ny fahatsoran'ny fonareo toy ny fanekenan'i Kristy ihany. Be da be mpanompon'Andriamanitra zay satria fiombonan'ny fiangonana ny croisade zay atrehantsika ny Majanga dia be dia be ny mpanompon'Andriamanitra ampiombon'i Jesosy amin'io fotoana io dia tena asandrato ny vavakao tena tenenao Jesosy mba tena ho mpanompo Kristy marina. Ireo mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy zay ho voangona sy indrindraindrindra tena hoe hitory ny filazantsara tsy misy kilema. Teo nisy mpanompon'Andriamanitra ny teny hoe papa rehefa nanaiky nametraka ny anarany hvkl dia ndao hoentintsika mbavaka koa ny toe-pon'ireo mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy ireo mba hanana an'izany toe-po izany hoe Jesosy no ivo Jesosy no hita fa tsisy anarana fiangonana tsisy anarana mpanompon'Andriamanitra sandrato mivavakao. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy misaotra sy mankasitraka izay Jesosy ny amin'ny antsonao misaotra Jesosy any amin'ny fanendrenao mpanomponao izay iombona ao anatin'io croisade any Majanga io vavaka izay Jesosy aoka ny toe-pon'izy ireo tsirairay avy Jesosy
tena hoe anaiky anao, anaiky ho mpanompo sitraponao. Ianao Jesosy no aoka hoivo ny zavatra rehetrarehetra zay atao ao a. Tsisy anarana fiangonana isandratra, tsisy anaran'olona, tsisy voninahitr'olona Jesosy, fa ianao rery ihany Jesosy no hita amin'ny fotoana rehetrarehetra. Makasitraka raha amin'ny anaran'i Jesosy a. Amen. Ataontsika ite tanana mafy andraisantsika tsy maninona raha mbola eo am-pitsanganana ianaritsika tainy Jesosy daholo to ya Petera voalohany toko 7:7 farany miraisa saina ianareo rehetra ka miarao ora mifankatiava tahaka ny mpiralahy mpifamindrafo manetretena. Dia ny anankiray hoe teo hoe 10 fiangonana 10 na fiangonana 10 raha mampitambatra an'izany angamba tsy mora, olona samy hafa be dia be tsy mifankafantatra zany ianao dia tena mila hoe miray saina mifamindrafo manetry tena. Ny tiako eto nambavaka hoe nisy teo hoe efa misy comité d'organisation any efa mitsangana dia mba tena hoe ho sensible amin'ny fitarian'ny fanamasina amin'izay tena tian'Andriamanitra atao, satria tsy moramora migérer an'izany zavatra zany 10 zany. Dia ao anatin'izay hoe aoka mba ho tsotra, ozy ten'Andriamanitra hoe ho tsotra tahaka ny zaza. Dia izay no tiako ana hoe mba hanana fotsotra tsika, tsy mpanasaro-javatra fa isamy manamora ny zavatra rehetrarehetra, ny fahatsorana tsy manasaro-javatra. Dia hivavaka tsika mba tena ho marina zany, hanana sensibilité amin'ny fanamasina ny comité d'organisation ary dia tena hoe hanana an'izay toe-potsotra tsy manasaro-javatra izay tsika rehetra fa anaiky tary amin'ny fanamasina. Raha mankasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka izay mba tena hanana fotsotra amin'ny asa izay ataonao, asainao ataonay, hanana fo tena hoe ay amindra fo zay raha misy zavatra tsy araka izay eritreretinay. Vavaka izay Jesosy mba ho an'ny comité d'organisation mba ho sensible amin'ny fitarianao sy ny programmanao, ny amin'ny gérena n'izany zavatra be dia be zany. Mivavaka izay satria tsy fahendren'olombelona zany fa tena avy aminao rery fanamasina. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tompoko. Mbola hitohy amin'izay fanavavaka izay antsika. Hozy ny ten'Andriamanitra hoe ariza no anisy ratsy ianareo raha mazoto amin'izay tsara ianareo. Ka noho izany hivavaka koa tsika mety hoe adinontsika foana hoe tsika tsirairay avy koa mila milamin-tsaina rehefa handeha croisade ohatr'izany, satria rehefa mandeha croisade tsy maintsy eritreretina daholo ny tokantrano ilanao, ny vady aman-janaka. Dia hozy ny ten'Andriamanitra averiko ihany hoe ariza hozy izy ny anisy ratsy ianareo raha mazoto amin'izay tsara ianareo. Ny fahatsarana izay ho tanterahantsika ihany dia le tenin'i Jesosy hoe ataovy mpianatra ho an'ny firenena rehetra. Dia hitory amin'olona tsika andeha hisarika fanahin'olona marobe ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, indrindra fa amin'izao hoe fa miakaiky ny fanjavonana. Dia izay ny tanjona andehanantsika any, tsisy ankoatr'izay hoe andeha hanao démosy na tsy haiko ina, fa hoe ampiseho an'i Jesosy hitory an'i Jesosy hisarika ny olona indray hiverinao amin'ny vala. Dia hangataka tsika hoe izay Jesosy andeha hanatanteraka amin'ny fahatsarana izay nandrahanao anay, dia mba aoka mba tena hoe tokantrano izay ilaozanay, ny asa izay ilaozanay mba tena hoe tsisy ratsy, mba tena hoe rehefa handeha izay dia fahatsarana koa ny tanterahanao amin'ny zavatra izay ilaozanay any amin'ny toerana izay misy anay. Dia hiaraka hivavaka tsika amin'izay vavaka iray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tompo, misaotra anao izay ny amin'ny zavatra rehetra izay efa nataonao taminay hatramin'izay, ny amin'ny fiarovanao, ny amin'ny tokantranonay izay navelanay hatramin'izay croisade rehetra nataonay. Dia mivavaka izay Jesosy amin'ity manaraka ity mba hiaraka aminay indray ianao ihany tokantranonay, mba tsy hiasa saina izay any amin'ny fanompoana izay ataonay fa tena hoe hifantoka ho an'ny famonjena fanahy izay atao any amin'ny croisade any amin'io any Majunga io. Fa fantatray Jesosy fa eo ianao tahaka ny mpampiasa izay maniraka ny mpiasany, dia ianao ny ihany tokantranonay, ianao ny ihany asanay, ianao ny ihany zavatra rehetra ilainao amin'ny tokantranonay, mba tsisy Jesosy io eritreritra afa-tsy ny hoe famonjena fanahy amin'ny fotoana io. Dia soranay ianao sahady Jesosy eo mankasitraka anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.
Alleluia. Misaotra an'Andriamanitra tsika fa vita soma tsara ny fifampitonana mambavaka sy ny fotoana teto. Za mino fa mitondra vesatra ny anatinao ianao. Dia mety miteny vesatra iny zany paster. Vesatra ny amin'ny asa izay kin'ny Jesosy amintsika ho tanterana satria zay rehetra nandray famonjena dia manana andraikitra tena hoe ametraka ao anatin'ny fonoko ny famonjena ny hafa. Tadio fa iny tanàna ny Majanga iny tena tian'Andriamanitra hovonjena ny mponina ho mahajanga. Ary ny filazantsara ny Majanga tena inoko amin'ity mitoraka ity fa irehitra ho amin'ny fahafahan'ny mponinao ho an'ny olona tsara avy izay tonga eo tena eona sy fakahita amin'Andriamanitra marina. Amen. Ary izy mino fa nivalian'Andriamanitra mivavaka izay nataony. Za mino fa nivalian'Andriamanitra mivavaka izay nataontsika. Daontsika androany mandre mipetraka eo sady mivavaka ihany mandren'Andriamanitra miteny hoe samy manao fivadikanina ny tsirairay avy ny rehetra any amin'ny herinandro. Ohatra hoe mba asianao fotoana tena iomananao le izy. Fa tsy hoe terena ianao fadianina androany sy rapitso. Fa zay mbola tsy tery ao anatin'ilay izy ao anatin'ny fony ho an'ny androany sy ny rapitso dia afaka tapaka ny tapany maraina androany tsika no fady fa rehefa avy afaka misakafo ianao. Raha mahafaly ianao zany dia mity hafa mafan'Andriamanitra. Fa amin'ny herinandro tsika asiantsika fotoana anankiray tena hoe iraisan'ny rehetra ny amin'izay toerana misy anazy tena mivavaka sy mifadianina tokana manokana ho an'io fotoana io. Le izy ny tanjona ao anatin'io fotoana io dia zao hoe ny hamangin'Andriamanitra ny tanàna ny mahajanga. Mba hisy fiadanana, fifaliana, fitsaharana eto amin'ny firenentsika. Amen. Ho ampon'ny olona tsirairay avy mba hiverina amin'ny ny zavatra rehetra. Tena hoe mila zany tsika tena hoe mifantsona mpitondra-pe, mpitondra fiadanana. Dia rehefa manaiky an'izay tsika mifantsona am-pilatana an'Andriamanitra dia hiasa amin'ny fiainantsika foana Andriamanitra hatrany hatrany. Aza vela hisy vesatra ny anatinao any fa ny fiverenan'i Jesosy tsy fantatra hoe roviana. Aza vela ho politika, aza vela ho feo avy any ivelany andotony ao anatin'ny fo. Ny tena marina ianao sy Jesosy rehefa miala eto, zay tsy misy ankoatr'izay. Ianao sy Jesosy rehefa miala eto. Dia ataovy izay anananao an'izay antoka izay hoe misy pe ao anatinao amin'ny fotoana rehetra. Tehirizo ny fiadananao, tehirizo ny firaisanao amin'Andriamanitra, tehirizo ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Ndaontsika hivavaka marina ny fotoana ity. Andriamanitra ny tsara indrindra izay ny an-danitra misaotra anao izay ny amin'ny fotoana androany. Tena faly izay satria vao nanomboka amin'ny fotoana dia efa niaraka taminay teto ianao. Tapitra izao fotoana izao androany maraina. Ny fiarahanay eto no mety mifarana fa ny fiarahanay aminao dia mitohy mandrakizay. Mitohy ao anatin'ny fonay fa mifandray-po izay rehetrareto. Mitona mbavaka asianao fanekena eo anatrehanao fa ninona angatanay amin'ny anaranao dia ataonao izany ho fankalazana ny ray io amin'ny zanaka. Ary izany teny izany dia marianay sy iombonanay fo tanteraka eo anatrehan'izao fivoriam-bavaka izao. Anehoanay fa iray fo zay, iray saina zay, iray fanahy zay miombona tanteraka ao amin'ny voalaon'ny tenao sy natanteraka an'izany sitraponao izany mandra-piavinao. Mino izay fa voatahiry ny tsirairay avy. Raha misy vesatra kely eo anatin'ny rehetra Andriamanitra. Raha misy zavatra tena mbola mety mampiasa saina, manahirana ny saina, vavaka aminao ianao mahalala anay tsirairay avy reto. Any amin'izay toerana misy anay ihany, any amin'izay rehetra tanterahanay ihany. Ianao niasa aminay, eo toeram-piasanay, amin'izay ndraikitra sahanay, fantatro Andriamanitra fa miasa mahery amin'ny fiainanay ianao. Dia ho voatahiry sy ho voatady tsirairay avy, arovo ireo ny ankonana tsirairay avy, ny tokantrano tsirairay avy, ny andraikitra tsirairay avy, ny asany tsirairay avy, ny ataony tsirairay avy, apetrako ampelantananao. Asio dia tanam-pahombiazana avy aminao, asio ny endrika ahitana ny voninahitra ao sy ny fahaiza-manaonao. Ary aza vela isy anankiray amin'ireo tompo verina ray ary fa tehirizo mandra-piverinao izay menakavy kely sy ny ankonanay mandra-piavinao. Fanahy mivavaka no ho ao anatinay, fanahy ny teny no amelombelonanay, ary ny sitraponao no antom-pisinay. Voninahitra ao rery mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mandren'Andriamanitra miteny hoe misy olona marary tokony hametra tanana eto androany dia makanesy eto aloha hivavaka ho azy tsika. Izay marary mila vavaka, makanesy eto aloha ny hametrahana tsodrano azafady. Raha amin'ny anaran'i Jesosy ny pasteur sa rehetra mba manodidina mivavaka aty, azafady miaraka mivavaka isika. Pasteur sa telo mivavaka kely tsika miaraka, na mpiandraikitra koa raha hivavaka tonga dia miaraka mivavaka. Apetrao faritra marary ny tanareo fivavaka ho anareo zay. Raiko amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao fotoana izao dia meno fa miasa mahery ianao. Nao amin'ny zazakely nao amin'ny lehibe izay tonga eto androany ka mila ankasika ao. Tonoana ny fanasitranana feno
amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta. Petra mifaritra marary ny tanana. Ny anaran Jesosy amin'ny faritra marary. Petra mifaritra marary. Aiza faritra marary tanana. Mandresa fanasitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy vela masoko manankely avy any Nazareta. Jereo masoko. Masoko jerena. Amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Oka overina amin'ny lony ny fomba fiteninao. Raiso zany amin'ny anaran Jesosy. Okiseho ny voninahitr'Andriamanitra. Okiseho ny fahatsaran'Andriamanitra. Ary okiaso ny fiainanao Andriamanitra. Raiso amin'ny anaran Jesosy. Raiso amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Fanasitrana felo ny tatatoery. Sitrana amin'ny anaran Jesosy. Raiso ny fanasitrana felo amin'ny anaran Jesosy. Okisy fanafahana fameriana amin'ny lony amin'ity zazy ity. Tonga ny tongony amindra. Tanjaka feno eo aminy. Ho zaza mitovy amin'ny zaza rehetra ianao. Maverina amin'ny lony ny fiainanao amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Raiso ny fanasitranana amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mahita fanafahana amin'ny anaran Jesosy. Mahita fanasitranana amin'ny anaran Jesosy. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy vela masina manankely avy any Nazareta. Raiso ny fanasitranana feno amin'ny anaran Jesosy. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Afaka amin'ny anaran Jesosy. Afaka amin'ny anaran Jesosy. Afaka amin'ny anaran Jesosy Kristy vela masina manankely avy any Nazareta. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy vela masina manankely avy any Nazareta. Amen. Ndao-tsika hisotra ny tompo amin'ny anaran Jesosy. Sitrana amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Nazareta. Hofainy amin'ny lanitra ny tanao dia misorana Andriamanitra amin'ny fonao manontolo. Sotra Jesosy ny fotoana androany makasitraka za tompo mino fa rehefa ianao no naniraka sy manatanteraka ny asa dia miporofo-panehoana fa ny asa ianao mivavolombelona hitranga eo fiainany tsiray avy. Androany Andriamanitra so direktiva nanatanterana an'izany fa tsy tao anatiny hoe programanay zany. Noho izany tsy zavatra nomaninay ny zavatra rehetra fa ianao manomana ny zavatra rehetra amin'ny fotoananao. Aseho voninahitra amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ho andrehetra koa ialy eto izy ka handeha hitahanareo any Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Ananatra ny tavany aminareo nisy ka menareo fiadanana. Mandehana amin'ny anaran Jesosy fa izy ombanareo naiza naiza. Izy ameno anareo amin'ny fahasoavany entiny zavatra rehetra. Izay ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataovy amin'ny fitiavana. Fa Andriamanitra anapirofo fa hiasa ny fiainanareo mandrakariva izy. Zareo ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen. Misaotra tompoko.